Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. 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 Je sais que tu es là. Oh, mon âme te bénit. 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 Car je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais. Car je sais que tu es Mon là. âme te bénit. Mon âme. Hirakira anankiray tsika dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Fanahy Masina midina manatrika izao fotoana izao Ianao. Fanahy Masina hitarika an'izao fotoana izao Ianao. Fanahy Masina midina hiteny aminay. Tenena aminay Fanahy Masina. Tenena aminay Fanahy Masina. Barao anay ny sitraponao. Barao anay ny sitraponao. Fanahy mahery Ianao. Tsy nomenao fanahy osa izay Fanahy mahery. Barao anay ny sitraponao. Barao anay ny sitraponao. Barao anay ny sitraponao. Sitraponao tanteraka Jesosy. Jehovah Fanahy Masina manambara ny teninao. Jehovah Fanahy Masina Jehovah Fanahy Masina. Jehovah Fanahy Masina. Hivavaka antsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Amen. Andriamanitra ary any amin'ny avo indrindra misaotra Jesosy natratrarana ity andro androany ity indray Tompo hiarovanao ny fitantananao ny fombanao indrindra koa Jesosy any andrenesanay ny teny eto dia mangataka ny fanahinao masina hidina ny fanahinao masina hitarika ahy hampiteny ahy Fanahy Masina hanokatra ny masom-panahinay mpihaino tsirairay avy. Midina Fanahy Masina mitenena aminay. Ambarao anay ny sitraponao amin'ny alalan'ny Teninao Tompo ô. Satria Ianao no Teny fiainana. Ka zara aminay indray Ianao ity andro androany ity Tompo ô. Hizara aminay indray Ianao Fanahy Masina ô. Hanokatra ny fonay Jesosy Ianao mba handraisanay ny Teninao. Koa midina, midina Fanahy Masina ô. Midina mampahery anay, midina mitarika anay, midina hanova anay. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Amen. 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 Hatramin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Miarahaba antsika rehetra hatrany am-paran'ny tany na ny lavitra na ny akaiky. Hameno ny vidéo aorianan'izao en live izao. Tahin'ny Tompo manokana ianao sy ny ankohonanao. Ny tenin'Andriamanitra anjarantsika androany izany dia momba ny virjina hendry sy ny virjina adala. Virjina hendry sy ny virjina adala izay nameno ny solokany. Haleloia. Izay hoe iza no nameno ny solokany mandra-pahatongan'i Jesosy teny amin'ny rahon'ny lanitra dia ilay virjina hendry. Virjina adala kosa dia nandeha fotsiny amin'izao tsy nitondra solika. Ao amin'ny Matio toko faha-25 izany no vakintsika, Matio 25. Matio toko faha-25 ny fanoharana ny amin'ny virjina folo, vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary amin'izany ny fanjakan'ny lanitra dia ho tahaka ny virjina folo izay nitondra ny fanalany. Izay nitondra ny fanalany ka nivoaka hitsena ny mpampakatra. Ary ny dimy tamin'ireo dia adala, fa ny dimy kosa hendry. Fa ny adala nandray ny fanalany, nefa tsy nitondra soloka fitaiza, ary ny hendry kosa nitondra soloka tao anatin'ny fitondrany sy ny fanalany. Ary nanaritra ela ny mpampakatra. Dia samy rendrehana avy izy rehetra ka dia natory. Ary nony mamatonalina, dia nisy antso hoe, Indry ny mpampakatra, mivoaha mba hitsena azy. Dia nitsangana ireo virjina rehetra ireo ka samy namboatra ny fanalany. Dia hoy ny adala tamin'ny hendry, Mba omeo kely amin'ny solokareo izahay fa efa ho faty ny fanalanay. Fa ny hendry namaly ka nanao hoe, Sao tsy ampy ho anay sy ho anareo. Fa mandehana mankany amin'ny mpivarotra ianareo ka mividiana ho anareo. Fa raha mbola lasa nividy izy, dia tonga ny mpampakatra, ary izay efa niomana dia niara-niditra taminy tao amin'ny fampakaram-bady, ary dia narindrina ny varavarana. Ary rehefa afaka izany, dia tonga kosa ireo virjinina teo ka nanao hoe, Tompoko, tompoko, vohay izahay. Fa izy namaly hoe. Lazaiko aminareo marina tokoa, tsy fantatro ianareo. Koa amin'izany, miambena ianareo, fa tsy fantatrareo na ny andro na ny ora. Amen, amen, amen. Eto moa izany tantara fa mahay an'io daholo ny olona rehetra, virjina hendry, virjina adala. Fa maninona mbola averin'i Jesosy amintsika indray izany ilay izy an? Satria mety misy amintsika, mety misy amintsika mbola ao anatin'izay virjina adala izay mbola matory. Mifohaza ianao an, mifohaza mba tsy ho isan'ny adala fa ho isan'ny hendry isika rehetra ka samy hitsena an'i Jesosy ho tafakatra any an-danitra. Amen. Ho hazavaiko ny tenin'Andriamanitra ny amin'ilay virjina folo. Ary amin'izany izy ny fanjakan'ny lanitra dia ho tahaka ny virjina folo izay nitondra ny fanalany. Izany hoe izany, tamin'izany andro izany izany hoy izy, amin'izany andro izany hoy izy, dia, azafady, ary amin'izany hoy izy ny fanjakan'ny lanitra dia ho tahaka ny virjina folo. Ho tahaka ny virjina folo izany fanjakan'ny lanitra, izay nitondra hoy izy ny fanalana. Izany hoe ireo virjina folo ireo izany nitondra fanala. Fanala fantatsika fa reny jiro reny, reny asiana jiro reny izany mirehitra. Fahaizako azy moa sahalan'ireny, ahoana itenenana azy ireny any amintsika jiro jiro petrôly na jiro kapoaka. Aleloia. Dia ny ny virjina folo zany dia ny fiangonana. Ny virjina folo dia ny fiangonana. Ao anatin'ny fiangonana dia misy ny hendry, misy ny adala. Aleloia. Dia samy nitondra fanalana izany ireo virjina folo ireo izany, dia nivoaka izy ireo izany hitsena ny mpampakatra. Hitsena, jereo tsara fa hoy izy hoe hitsena. Izany hoe samy nivoaka izany ny virjina hendry sy ny adala hitsena an'i Jesosy. Hitsena an'i Jesosy dia ny mpampakatra ilay Jesosy eto. Eto izany Jesosy mbola tsy tonga hoe hampakatra fa mbola fotsiny hoe eny hoe mivoaha izany fa hoe mila mivoaka izany tsika fa hitsena an'i Jesosy izay ho avy. Izany hoe futur izany eto hitsena an'i Jesosy izay ho avy dia samy taitra izany ny virjina hendry sy ny virjina adala nanoma ny fanalany samy mitondra ny fanalany. Eto dia ilay virjina hendry sy virjina adala samy mitsena an'i Jesosy, samy hitsena an'i Jesosy ireo anankiroa ireo an, samy vonona hitsena, samy miaraka amin'ny fanalana. Haleloia. Andininy faharoa, ary ny dimy tamin'ireo izy dia adala fa ny dimy kosa hendry. Izy ireo izany samy maheno hoe ho avy Jesosy, ho avy Jesosy, dia samy nitondra ny fanalany, samy niteny hoe haleloia, ho avy Jesosy, miomàna antsika fa ho avy Jesosy. Dia samy mitory an, samy mandeha mitory amin'olona, samy mampahalala ny olona, na ny adala na ny hendry izany ireo. Aleloia. Dia samy niomana izany izy ireo, samy efa mitondra ny fanalany fa ho avy Jesosy. Dia andininy manaraka, andininy fahatelo, fa ny adala nandray ny fanalany nefa tsy nitondra soloka fitaizana. Izany hoe ilay virjina adala izany niaraka amin'ny fanalany. Io jiro kapoaka na jiro petrole io raha tsisy petrole ny ao na raha tsisy menaka ny ao dia tsy hirehitra mihitsy ilay jiro. Dia tahaka an'izay izany ny virijina adala izay hitsena an'i Jesosy. Izy ireo mieritreritra hoe hoe zahay vonona hitsena an'i Jesosy, izay izany ny anaty sain'izy ireo. Kanefa kosa izy ireo izay milaza hitsena an'i Jesosy io dia ny fanala izay entiny dia tsisy tsisy menaka. Tsisy soloka. Haleloia. Amen. Dia tohizako, andininy fahefatra, ary ny hendry kosa nitondra soloka tao anatin'ny fitondrany sy ny fanalany. Ny hendry amin'izay izany. Satria izy ireo samy hoe mivonona hitsena an'i Jesosy, ny hendry koa zany hitsena an'i Jesosy koa eto. Dia rehefa hitsena an'i Jesosy koa ilay hendry dia niaraka misoloka tao anatin'ny fitondrany sy ny fanalany. Haleloia. Nisy soloka zany ilay fanala nentiny. Fantatsika raha mamaky tsika ny Matio, omaly tsika namaky an'izay Matio toko fahadimy, dia hoe ianareo ny fanasan-tany. Raha ianareo izy no fanasan-tany dia mitondra jiro izy atao eny ambony latabatra fa tsy atao any ambany latabatra. Dia le jiro zany dia izaho sy ianao. Dia le jiro izaho sy ianao zany dia mila misy solika. Le fanalanao mila solika. Ny adala teto dia, ny adala sy ny hendry reto dia samy hitsena an'i Jesosy daholo averiko. Samy vonona daholo ireo. Samy nitondra oh aleloia ho avy Jesosy eo, mibebaha tsika, mibebaha fa ho avy Jesosy. Miomàna tsika fa ho avy Jesosy. Dia samy mitory, samy mampahalala ny olona, samy miteny izany ny virjineny sady virjala hoe ho avy ilay mpampakatra. Mila miomana tsika hitsena azy. Fa inona anefa ny zavatra nitranga? Ny iray hendry, ny iray adala. Ny fiangonana io. Ny hendry amin'izay izany vonona sady efa nisoloka hitsena an'i Jesosy. Fa ny adala kosa izy indray na efa niteny ary izy hoe ho avy Jesosy mandeha mitory amin'ny olona, ny solokany ao, ny fanalany ao tsy nisy soloka. Haleloia, mino aho fa azontsika. Diny fahadimy. Ary raha naharitra ela ny mpampakatra dia samy rendrehana avy izy rehetra ka dia natory. Izay no lazaiko antsika hoe Jesosy izay teneniny eto izany ilay mpampakatra mbola tsy tonga, mbola tsy mampiakatra ny fiangonana izy eto fa mbola miteny fotsiny hoe maheno fotsiny hoe ho avy Jesosy, ho avy Jesosy noho ny zava-misy mitranga. Hoe hitanareo horohorontany, rehefa mahita horohorontany nareo, rehefa mahita ny famine nareo, no mosary, guerre, dia efa akaiky izay ny fiavian'i Jesosy. Nohon'izay izany samy nahataitra an'i Virjina hendry sy ny Virjina adala, samy nitondra, tonga dia samy hoe nitondra ny fanalany, nandeha mitory amin'ny olona, mandeha mampahalala ny olona, mandeha miteny amin'ny olona mila mibebaka, satria efa mahita ilay zava-misy izany dia mahalala ilay izy ireo izany hoe ho avy tokoa Jesosy. Dia eto anefa nisy fotoana, nisy fotoana teto Andiafadimy naharitra ela Jesosy satria miandry miandry tsika tsy tonga Jesosy, aiza ihany ary ilay Jesosy andrasana? Ina amin'izay zavatra nisy? Natory ny virjina hendry sy ny virjina adala. Samy natory izy ireo izany. Samy rendrehana avy izy rehetra ka dia natory. Izany hoe matory ara-panahy eto. Matory ara-panahy. Aleloia. Matory ara-panahy tenenina eto. Samy natory ara-panahy, samy natory izany izy ireo, samy rendremana satria nandrasana Jesosy, efa samy nitondra soloka ny virjiny hendry, virjiny adala tsy nisoloka, niandry, niandry, niandry tsy tonga Jesosy. Dia inona amin'izay zavatra niseho izany? Rendremana amin'izay izy ireo, natory, variana, mety variana amin'ny fitadiavana, mety variana amin'ny zavatra maro isan-karazany. Aleloia. Ary nony mamatonalina, andininy fahenina amin'izay izany, mamatonalina dia nisy antso hoe indry ny mpampakatra mivoaha mba hitsena azy, tonga indray ilay feo. Mila mivoaka amin'izay, mila miomana antsika fa tena efa akaiky, efa akaiky, efa akaiky Jesosy. Eh, tonga indray ny message izany hoe mila mivoaka fa mamatonalina izao. Indria fa tonga ny mpampakatra, mivoaha mba hitsena azy. Dia nitsangana, andininy fahafito, ireo virjina rehetra ireo, ka samy namboatra ny fanalany. Dia taitra indray tao anaty torimaso izany izy ireto, dia tonga indray namboatra ny fanalany hitsena an'i Jesosy hiomana. Dia hoy ny adala tamin'ny hendry, rehefa nanomana amin'izay ilay fanalany izany, le hendry, mba omeo kely amin'ny solokareo zay ve vao faty ny fanalanay. Eto amin'izay izany ny virjina adala dia hoy ny adala tamin'ny hendry mba omeo kely amin'ny solokareo zay fa efa ho faty ny fanalanay. Eo vao nahalala ny virjina adala fa tsy soloka, tsy soloka lay fanalan'izy ireo. Lay mamatona alina eto io andininy faha enina io. Ary nony mamatonalina dia nisy antso hoe indry ny mpampakatra. Io mamatonalina io dia le andro mahory. Haleloia, le tribulation, le andro mahory. Eo vao taitra ny virjina adala. Amen. Hitady amin'izay, eo zany vao mahafantatra izy ireo hoe lalana alehako zany tsy izy kay. Zay vao nahafantatra kay za zany zany tsisy soloka, kay za ty mandeha fotsiny amizao hitsena hitsena nefa tsy nanomana ny fiainany, tsy nandamina ny fiainany, tsy nandamina ny fiainana ara-panahiny. Eo zany le virjina adala vao nikorapaka. Efa anatin'ilay andro mahory, efa ao anatin'ny fahoriana, efa tonga ny mosary, efa migaingaina ny hain'andro tsy tsy mahavokatra intsony ny voly, ary ihany koa efa ao anatin'ny ady, guerre, amin'izay etsy sy eroa hita, efa manomboka ny horohorontany, eo vao taitra ny virjina adala hoe tena tsisy soloka. Amen. Fa ny virjina hendry. Tamin'ny voalohany rehefa naheno hoe ho avy Jesosy, le fanoharana voalohany eto hoe dia nivoaka hitsena ny mpampakatra, le voalohany ery zany, dia efa nanomana ny virjina hendry teo. Aleloia. Talohan'izay rehefa nanomana satria efa nitondra soroka izy ireo, dikan'izay zany efa niomana ny virjina hendry hatramin'izay hatramin'izay, efa nanomana le soloka tao anatiny. Fa ny virjina adala zany Sady, ohatra izao, ohatra izao raisiko eto hoe, ny fampianarana tsisy kilema, ny virjina hendry dia tena mangetaheta ilay fampianarana marina, dia manaraka an'ireny, mandeha araka ny fahamarinana, fahamasinana, fa ny virjina adala kosa dia mbola mandeha any amin'ny fampianarana tsy izy, fampianarana tsy mitory hidirana amin'ny lanitra fa ilay fampianarana tany dia mameno ilay zavatra ny tany, ilay ara-nofo no mameno azy an. Fa raha vao maheno izy ny fitoriana ohatra hoe miteny ohatra ny fampianarana hoe mitandrema amin'ny fitafiana ivelany, amboary ny fo, mila mitandrina amin'ny famindra, mila miala amin'ny fijangajangana, raha maheno an'ireny dia hoe nareo koa dia mitsaratsara. Jesosy anie be fitiavana e, Jesosy anie mpamindra fo e, tsy tokony hanao an'izany tsika, tsy tokony izao tsika, mahita excuse foana, eo izany le virjina adala dia tsy nanomana ny ara-panahiny, tsy nanao en règle ny fiainany, fa ny virjina hendry izany dia efa ni-comprendre intelligent dia nanomboka nandamina ny fiainana. Izay le hoe misy soloka ny fanalanao, izay le hoe misy soloka ao misy menaka, haleloia. Ka rehefa misy soloka ao, misy pétrole io jiro io, misy menaka io jiro io dia mirehitra, amen, haleloia. Eo amin'izay zany le virjina, le virjina hendry ohatra hoe maheno le fampianarana izy, le fampianarana tena hoe azony hiditra amin'ny lanitra na rano virjina hendry, miteny le le tenin'Andriamanitra hoe mila miala amin'ny fijangajangana, de tonga de mitady an'i Jesosy, inona no ataoko fa hiala amin'ny fijangajangana, tonga de mandray décision miala amin'le fijangana fijangajangana, zany hoe anatiny mandamina ny fiainany zany ny virjina hendry, amin'le fiomanana, amin'ny tenan'i Jesosy. Dia tonga koa ny fampianarana ohatra manoro Andriamanitra hoe mibebaha tsika fa ho avy Jesosy. Mila miala amin'ny lainga, mila miala amin'ny fosafosa, tandremo ny dianareo, tandremo ny lalanareo. Dia maheno ihany koa virjina adala, virjina hendry azafady, dia mandamina ny fiainany koa. Jesosy hoe esory amin'ity fosafosa ity aho, esory amin'ity laingalainga ity aho. Dia iny izany le hoe soloka efa mihafeno mihafeno, efa mihalamina mihandamina ny kitoatoa mikotoatoana eo amin'ny fiainan'ilay virjina hendry. Fa ny virjina adala dia mandeha fotsiny amin'izao, ho avy Jesosy e! Nefa izy anio anatin'ny fisotroana toaka, dia tenenina dia ah nareo koa dia izany foana. Io anie miala ihany rehefa avy eo, io anie an'i Jesosy ihany e, Jesosy anie mi-comprendre e. Hum. Tonga indray koa ny virjina adala dia misy fety ohatra anniversaire dia lasa. Tsisy eritreritra mandeha fandehanana amin'ny plage lasa. Tsisy fandinihan-tena, tsisy fieritreretana ny tena, tsisy fandaminana ny ara-panahy. Alléluia. Tonga amin'izay ilay mamatonalina, le tribulation io. Satria mandalo an'io ny fiangonana. Efa tonga amin'izay le manomboka mangirifiry, eo amin'izay tonga saina ny virjina adala vao mikorapaka hitady any amin'ny hendry hoe meo anay le soloka, meo soloka zay kely. Zany hoe manomboka mitady an'le fampianarana amin'izay zany izy ireo mangetaheta. Haleloia. Fa efa ho faty ny efa nalan'izy ireo, manomboka miha-mafana zany le zava-misy, manomboka mihafaty le afon'izy ireo. Eo amin'izay izy ireo vao mahatsapa tena hoe marina ihany ka le fampianarana tsisy kilema, le fampianarana mafy, le fampianarana mampibebaka, indraindray mandratra fo. Hay marina ihany le fampianarana fa aleo andeha akany haingakaingana antsika. Eo amin'izay manomboka manantona le virjina hendry, manantona le virjina hendry izy ireo zany hakana le solika. Kanefa inona ny zavatra nitranga? Ivasiva, fa ny hendry namaly ka nanao hoe, Sao tsy ampy ho anay ny sy ho anareo, fa mandehana mankany amin'ny mpivarotra ianareo ka mividiana ho anareo. Haleloia. Eto amin'izay zany ny virjina hendry, rehefa tonga ny tribulation tompoko a, ny virjina hendry manomboka, manomboka amin'izay mitokana izy manamasina ny tenany amin'izay mandra-piavin'i Jesosy. Hisy fisarahan'ny virjina hendry sy ny virjina adala. Eo amin'izay zany virjina adala vao korapadrapaka hoe aiza le fampianarana iny, aiza le fampianarana iny, fa tara. Aleloia. Tara. Satria dian'izao no anomananao ny ara-panahinao. Dian'izao ianao no mila mameno solika. Aleloia. Dian'izao ianao mameno an'io solika io. Virjina hendry ve ianao sa virjina adala? Tsarovy tsara fa ohatra zao raisiko ohatra fotsiny e, ohatra ianao ohatra za zao tao anatin'ny fosafosa fa naheno fampianarana hoe mila miala miresadresak'olona tandremo, ny travailleko an'izay hialako amin'izay amin'io lelako nanadiovako an'izay ny hahafehezako an'io lelako io aman-taonany, un an. Aman-taonany. Ka eo amin'izay zany virjina dia ohatr'izay koa ny fijanganjangana aman-taonany. Ohatr'izay koa ny zavatra fahotana rehetra ireny zany izay hoe andaminantsika ny fiainantsika satria ho avy Jesosy hanomboka mandamina ny fiainany ny virjina hendry. Dia iny hoe miala le ratsy dia miditra le Fanahy Masina moa zany le soloka dia le tenin'Andriamanitra manomboka miasa ao anaty, manomboka miasa mandamina ny fiainantsika. Alléluia. Fa rehefa mamatonalina, rehefa eo amin'ny tribulation amin'izay, le virjina adala vao hikorapaka tara, tara, eo ianao vao handeha hanomana amin'izay hoe ataoko ahoana ialako amin'ity fitsangatsanganana ity, Jesosy ô vonjeo, eo ianao vao mikorapaka, tsisy azo atao intsony tara. Alléluia. Satria miala amin'ny fahotana sy miala amin'ny zavatra tsy mety izany ianao sady mila sacrifice, mila fitokanana, mila vavaka. Eo fa tsy manana fotoana intsony ary ianao nanaovana an'izany, manomboka tsy hisy intsony ny fotoana hanaovana an'izany. Fa dian'izao tompoko no mila mameno soloka antsika, dian'izao mila misy diloilo, misy mila misy diloilo isika. Amen. Ilay diloilo dia ilay Fanahy Masina, ilay Tenin'Andriamanitra. Amen. Dia hoy izy hoe, Mandehana any amin'ny mpivarotra ianareo ka mividiana ho anareo. Eo amin'izay vao nihazakazaka nitady mpanompon'Andriamanitra izy ireo, mandeha mpanompon'Andriamanitra mitory fahamarinana. Amin'io fotoana io rehefa tonga tribulation, mamatonalina araka ny voalaza eo, samy efa mitondra ny ainy amin'izay eo. Ny mpanompon'Andriamanitra izay mitory fahamarinana eo tsy ho hitantsika intsony. Fa miady ny ainy koa izy mitokana. Aleloia, mitady an'i Jesosy, manamasina ny tenany, manamasina ny tenany. Aleloia. Eo zany ny virjina dala vao hikorapaka hitady an'iny fampianarana sy ireny mpanompon'Andriamanitra ireny. Aleloia. Fa raha mbola lasa nividy izy dia tonga mpampakatra, ary izay efa niomana dia niara-niditra taminy tao amin'ny fampakaram-bady, ary dia narindrina ny varavarana. Ary rehefa afaka izany dia tonga kosa ireo virjina ka ireo ka nanao hoe, Tompoko, tompoko, vohay izahay. Fa izy namaly hoe, Lazaiko aminareo marina marina tokoa, tsy fantatro ianareo. Koa amin'izany miambena ianareo, fa tsy fantatrareo na ny andro na ny ora. Amen. Eo amin'izay izany tonga Jesosy. Izy ireo vao sahirana mandamina ny fiainany, virjina hendry efa milamindamina ny fiainany a. Efa zatra manamasina ny tenany izy. Tonga amin'izay Jesosy miakatra ny virjina adala, tavela ny virjina hendry. Satria amin'i Jesosy tsy hisy hoe ny ray vita ny ray tsy vita fa mila teo fa masina vatana saina fanahy mila masinina masinina mila ara-dalàna reo. Ny virjina hendry mi-travailler reo isan'andro, ny virjina adala matoritory, ny virjina adala manao izay tiany atao. Haleloia. Tonga amin'izay Jesosy miakatra ny virjina hendry mikatona ny varavaran'ny lanitra. Tonga amin'izay ny virjina adala tavela mitomany mikiakiaka, Jesosy ô vonjeo izay fa mana izay navelanao manino izao. Tsy fantatro nareo izy Jesosy. Alléluia. Ianao variana amin'ny occupation-nao io. Ianao variana amin'ny fitadiavana, variana eh, tsy te handamina ny fiainanao, amoramorainao fotsiny. No any aman-taona aman-taona anie. Firy taona nga izy nanomana ny sambo fiara? Alléluia. Mila manomana dieny zao tsika ny fiainana ara-panahy tsika. Mba ahafahantsika hiditra ny lanitra raha tonga Jesosy. Amen. Alléluia. Virjina adala tsy izay. Tsy nandamina ny fiainany mihitsy. Efa lasa ny fiangonana dia mikatona ny varavaran'ny lanitra, tapitra ny andron'ny fahasoavana. Eo ny virjina adala hikorapaka, hitotototo etsy sy eroa, hitomany, tsisy azo atao intsony. Alléluia. Omano ny solokanao dian'izao, fenoy soloka ny tenanao, fenoy tenin'Andriamanitra ny tenanao, mandehana araka ny sitrapon'Andriamanitra, mandehana mahitsy, mandehana amin'ny fahamarinana. Vakintsika ny Apokalypsy a. Apokalypsy toko faha-enina. Apokalypsy toko faha-enina andininy fahadimy io vakintsika, andininy fahadimy sy faha-enina. Inona no teny tenenin'ny tenin'Andriamanitra ao hoe, Ary rehefa novahany ny tombo-kase fahatelo, dia reko ny zava-manan'aina fahatelo nanao hoe, Avia! Ary hitako fa indro nisy soavaly mainty, ary izay nitaingina azy nitondra mizana teny an-tanany. Ary narehoka toa nisy feo teo afovoan'ny zava-manana efatra nanao hoe, Venty ny vary, tritika eran'ny fatam-bary kely, ary venty koa ny vary hordea intelo ny fatam-bary, ary aza manimba ny diloilo na ny divay ianao. Amen. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto hoe, aza manimba ny diloilo sy ny divay. Rehefa tonga zany le tribulation eto, izay lalovan'ny kristiana, hisy ny ady, hisy ny famine, ny mosary, hisy ny horohorontany, hisy ny hisy ihany koa ny fahafatesana, aretina mandringana sy ny sisa. Dia inona ny inona no nataon'Andriamanitra, nataon'i Jesosy? Aza manimba ny diloilo sy ny divay. Nahatonga izany le tribulation, arovan'Andriamanitra ny virjina hendry, lay misy diloilo sy ilay divay. Aleloia. Lay virjina hendry no misy ilay diloilo. Ilay virjina hendry no nanomana ny solokany ka nameno ny solokany. Aleloia. Amen. Tonga ny tribulation satria ny fiangonana mbola eo amin'izany dia asain'Andriamanitra tsy kasihina ny misy ny diloilo sy ny divay, izany hoe ny virjina hendry, tsy voakasika, arovan'Andriamanitra. Na amin'io fotoana io ary mbola mety hoe manana, mety misy fotoana ahafahan'ny virjina hendry mitory. Mety hoe efa miafina fa mety efa enjehina ny kristiana amin'izany. Aleloia. Fa inona hoy Jesosy hoe aza manimba ny diloilo sy ny divay. Amen. Arovan'Andriamanitra antsika. Arovan'Andriamanitra antsika zanany. Haleloia. Ka olona manao ahoana izany misy ny diloilo izany? Tsy ho voakasiky ny sabatra, tsy ho voakasiky ny loza izay hisy mandritra ny tribulation. Rabaske, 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 rabaske. Mila feno ilay soloka izao sy ianao. Mila feno ilay soloka izao sy ianao. Haleloia. Mba tsy hakasika anao. Arovan'i Jesosy ianao rehefa tonga ilay tribulation satria zanany ianao. Ianao ilay hendry. Ianao ilay nanomana niaritra foana hatramin'izay. Nanomana ny fiainanao, nanamboatra ny fiainanao. Izay ilay diloilo. Namboatra ny fiainany isan'andro tamin'ny tenin'Andriamanitra izay henony. Namboatra foana ny fiainany, nanarina foana ny fiainany, nibebaka isan'andro. Izay ilay virjina hendry niomana. Haleloia. Jesus. Jesus. Haleloia. Haleloia. Amen. Arovan'Andriamanitra ny virjina indra. Aza manimba ozy ny diloilo. Aza manimba ozy. Haleloia. Na dia misokatra ary ny tombo-kase, tonga ny ady, tonga ny mosary, tonga ny horontany, tonga ny loza mahasamihafa na areti-mandringana sy ny sisa Arovan'Andriamanitra anao satria nahoana? Ao anatinao ilay diloilo, ao anatinao ilay menaka, ilay soloka avy taiza? Haleloia! Satria ianao nanamboatra ny fiainanao foana, satria ianao nanarina foana isan'andro, aiza koa ny mety, aiza koa ny tsy mety, inona koa ny tsy mety nataoko Jesosy ô, amboariko ny fiainako Jesosy ô, hariabaskera bababa. Fa ny virjiny adala kosa. Alléluia. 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 Moa misy soloka ve ny fanalanao? Moa misy soloka ve ny fanalanao ka vonona hitsena an'i Jesosy raha tonga Izy? Fa maro be izy hiantsoantso amin'ny anarako amin'izany fotoana izany izy, fa tsy fantatro akory hoy Jesosy. Tsy ho amiko, tsy aminao anie izany. Fa mba ho isan'ny feno soloka ianao, mba ho feno ilay diloilo, diloilo ny Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Niavaka ny virjina hendry satria feno soloka tao anatiny. Amen. Mba ho isan'izay hiomana antsika raha tonga Jesosy. Hiomana antsika. Hiomana antsika. Haleloia. Ny olona feno soloka zany an, ny olona feno diloilo zany an, dia olona mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Olona mandamina ny fiainany isan'andro. Ka mandritra ny tribulation dia hiaro antsika ny Tompo. Hiaro anao. Amen. Fa ny virjina adala kosa tsisy hiarovana satria tsisy soloka ao anatiny. Tsisy soloka. Alléluia. Ny zavatra izay hisy ho avy amin'ity tany ity raha tsy miomana antsika tompoko. Raha tsy isan'izay manomana ny fanalantsika antsika, manisy menaka ny fanalantsika, dia ho sahirana, ho sahirana. Jesus. Tiaviko Jesosy moa izao izay soloka feno izay Jesosy ô feno soloka. Haleloia. Hainao virjina adala falifaly fotsiny amin'izao vao avy Jesosy tsisy fiomanana. Tena ianao ary ho tratran'ny sabatra raha tonga ny loza. Loza ny tribulation maro isan-karazany izay hitranga amin'ny tany ity. Dia anisan'ny ho tratran'ny loza ianao raha tsy miomana. Raha tsy manamboatra ny ara-panahinao. Haleloia. Mba ho feno soroka izao sy ianao. Mba hitondra ny fanala ianao ka hitondra soroka. Fa tsy hitondra fanala ka tsy hisy inona. Haleloia. Jerentsika hoe olona manao ahoana izany feno diloilo izany. Ka ahafahan'ilay fanala mirehitra amin'ny fiainanao. Amen. Hojerentsika ny amin'izay hoe olona manao ahoana ny feno soloka dia olona manaiky anarin'ny tenin'Andriamanitra ka miova ary mitoetra ao anatin'ilay teny. Jerentsika hoe olona manao ahoana no misy ny soloka. Olona manao ahoana no feno soloka zany an. Amen. Hey Jésus. Mba rehefa tonga ny tribulation, tonga ny loza dia hiaro anao Jesosy. Hiaro antsika Izy satria tsika no zanany. Mpanjaka voalohany toko fahatelo. Manomboka amin'ny manomboka amin'ny andininy voalohany vakina. Azafady. Mpanjaka voalohany toko fahatelo andininy faha-16 hatramin'ny faha-28. Alléluia. Tsy hamaky anao fa ianao mamaky an-trano any fa hazavaiko ilay izy. Eto dia Solomona mpanjaka nitsara vehivavy anankiroa izay samy nanana nana zanaka izy ireo dia maty ny zanaky ny anankiray dia natakalony ilay zanany. Natakalony ilay zanany. Le le zanany maty nomeny an'le napetrany teo amin'ilay vehivavy manan-janaka velona dia nalainy ilay zaza velona. Harewashikarababababaaba. Zany vent de Saint Esprit zay. Amen. Dia rehefa Solomona zany tonga nitsara izy mirahavavy dia samy miteny izy ireo fa ny iray miteny hoe nenazy ilay velona, ny anankiray koa miteny hoe nenazy ny velona. Inona ary no ataon'i Solomona satria Solomona eto azo oharina amin'i Jesosy? Dia ilay vehivavy eto dia oharina amin'ny fiangonana. Dia oharina ihany koa ny virjina hendry ny anankiray dia virjina adala anankiray. Rehefa samy tsy naiky izy ireo dia tsy fantatro iza ny renin'ilay zaza. Dia naka sabatra Solomona hanapaka hamono an'ilay zaza zaraina roa. Fa inona ny zavatra tranga? Ilay reniny niteny hoe avelao ny zaza ho velona, alainy. Haleloia. Avelao izy le zaza. Tapahana roa zany le zaza. De le renin'le zaza niteny hoe avelao izy le zaza omeo azy izy satria nandevilevy le fon'le vehivavy ao zany am'le zanany ho vonoina de nomena ny anankiray de teo nahalalan'i Solomona hoe iza ny renin'le zaza. Ny tian'ny Tompo ho tenenina zany amin'ny virjinena sy virjinadala de izy ireo samy manana ny zanany. Lay fanalany, haleloia, lay fanalany anakiray efa maty de io le virjina adala, fa ny fanalany anakiray de le virjina hendry de le zaza velona, io lay soloka ao anatiny, io lay fitaiza tao anatiny, ka tonga le virjina adala Handravany an'ilay virjina hendry. Amen. Fa inona anefa ny zavatra nitranga satria ny virjina hendry dia arovan'Andriamanitra. Izay nahatonga ny tenin'Andriamanitra teo Apokalypsy toko fahenina. Aza manimba hoy izy ilay diloilo. Aza manimba ny diloilo sy ny divay dia ny kristiana ny virjina hendry. Manoloana ny tribulation ilay mamatonalina, manoloana an'ilay andro mahory izany. Dia manomboka eo vao mitapatapa ny virjina adala fa ny virjina hendry zany, virjina hendry efa nanomana dia miaro ilay fanalany, miaro ilay jirony, dia tonga nefa le virjina andravana iny an, dia le vehivavy oh rabaske rababababas merci saint esprit, oh kay virjina adala sy virjina hendry le vehivavy anakiroa. Fa tonga Jesosy nitondra sabatra. Nitondra sabatra, haleloia, nitondra sabatra hamono ilay zaza. Fa inona ny zavatra nitranga? Nandevilevy ilay fony ilay vehivavy tompon'ilay zaza. Ilay sabatra tsy inona fa ilay tenin'Andriamanitra. Tonga Jesosy izany hijery izay tena zanany marina. Tonga Jesosy hisy fitsapana, fizahan-toetra mamay alohan'ny hiavian'i Jesosy. Eo hizahana toetra ny virjina hendry sy ny virjina adala. Hizahana toetra. Iza marina no tena zanany ka itoeran'ny teniny ao anatiny? Mitoetra marina ao anatinao ve ny tenin'Andriamanitra? Io ilay soloka, io ilay diloilo. Haleloia! Mitoetra marina ao anatinao ve io? Haleloia! Tonga Jesosy hijery ny fontsika tsirairay avy ny tena zanany jereny. Hoe mitoetra ao anatinao marina ve ilay teny ary maharitra amin'ny teny ianao satria izy niteny hoe izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Ary mbola niteny izy amin'ny Apokalypsy hoe noho ny fitandremanao ny tenako izy, ny teniko izy, dia arovako ianao izy amin'ny andro mahory izay mamay izay ho avy amin'ity tany ity. Dia io ilay andro mahory, io ilay tonga ilay fitsarana tamin'ilay vehivavy anankiroa, samy kristianina ireo. Haleloia. Fa ny ray adala, ray ny hendry. Rehefa jerena le sabatra, le sabatra tonga zany, sabatra dia le tenin'Andriamanitra, rehefa nojeren'i Jesosy le tenin'Andriamanitra tao amin'izy roa, iza no tena nitoeran'ilay tenin'Andriamanitra? Ilay renin'ilay zaza. Satria nahoana? Voalohany indrindra, dia virjina indra, ilay tenin'Andriamanitra izay tao anatiny dia hoe tiava ny fahavalonao. Izay izao dia tanteraka tamin'ilay virjina hendry izay teny izay. Efa soloka tao anatiny ilay soloka tao anatiny izay izany ny tian'ity rafivaviny ity. Na dia nangalatra ny zanany aza dia nafoiny ilay zanany omena an'ilay virjina adala. Haleloia. Omena an'ilay vehivavy anankiray. Tiava ny fahavalonao, tanteraka an'izay teny izay. Amen. Dia hoe faharoa aza mamaly ratsy ny ratsy. Dia aleony na very aza le zanany dia no na dia hoe afoiny ny zanany dia tsy maninona fa nandefitra izy zany. Tao anatiny koa ny fandeferana. Zany hoe tao anatin'ity vehivavy ity zany lay tenin'Andriamanitra. Nandaitra tao anatiny ilay tenin'Andriamanitra. Io ilay solika, io ilay diloilo. Ho fizahan-toetra mahamay hihatra amin'ity tany ity, izay lalovantsika dia hiaro antsika ny Tompo raha maharitra hatramin'ny farany isika ka mihazona an'io teniny io. Aleloia. Maharitra hatramin'ny farany. Teo ilay vehivavy dia nafoiny ilay zanany. Noho ny inona? Noho ilay tenin'Andriamanitra. Noho ilay zavatra tonga. Noho ilay tenin'Andriamanitra ny zavatra tonga dia nandaitra tao anatiny ilay teny. Toy izay hoe tiaviko io na fahavaloko ary na hangalatra ny zanako aho, tsy hamaly ratsiratsy azy aho, ratsy azy aho fa handefitra. Nandaitra tao anaty io ilay virjina hendry ka noho izany, ka noho izany izany hitan'i Jesosy ilay fankatoavan'ilay teny dia narovan'i Jesosy izy. Naverina aminazy ilay zaza. Haleloia, amen, amen, amen. Naverina tamin'ilay zanaka. Haleloia. Izany ny fiarovan'i Jesosy antsika. Amen. Izay miandry an'i Jesosy ho avy any amin'ny rahon'ny lanitra ka tena mandaitra ao anatintsika ny tenin'Andriamanitra ka ampiharintsika, iainantsika. Io ilay soloka, io ilay fanala, io ilay jiro. Amen. Io ilay jiro. Fa ny anakiray kosa inona no navalin'ilay virjiny adala? Sasao roa io zaza io, aleo samy tsy manana izay. Haleloia, efa manambara ny hadalany izy. Ohatr'izany ny virjiny virjiny adala tsy mandaitra ao anatin'ilay teny, tsy manana ilay fahalemem-panahy, tsy manana ilay fahamoram-panahy. Haleloia. Hany ka very maina fotsiny izy na dia nangalatra, andeha hanapotika, haka, handrava an-keriny fotsiny eh, le soloka tao anatin'ilay virjina indry. Amen, amen. Haleloia. Arovan'Andriamanitra antsika. Aza matahotra ny andro mahory izay ho avy. Satria tsika hitsena an'i Jesosy dia handalo an'izany. Aza matahotra. Tano hatramin'ny farany ny teniny. Tano hatramin'ny farany. Ary ho velona ao anatinao ilay soloka, ilay diloilo. Aza avela ho faty ny diloilo diloilonao. Aza omemena foana olona ny diloilonao. Haleloia. Amen. Haleloia. Zany ny olona hoe lazaina hoe zay le tenenin'i Jesosy hoe aza manimba ny diloilo. Arovan'i Jesosy tsika. Noho ny inona? Noho ny fitandremanao ny teniny. Amen. Ny halalanao ihany koa zany, ny halalana anankiray koa hoe misoloka ny jironao, misoloka ny fanalanao, dia vakintsika ny Apokalypsy toko voalohany. Rahampitso tsika mijery ny fiangonana fito. Fiangonana fito izay voalaza ao Apokalypsy. Hoe manahoana, olona manahoana manana ny diloilo, manana an'ilay soloka. Ny halalanao azy izany, ny hahafantaranao azy. Teo voalohany nijerentsika teo dia ilay tenin'Andriamanitra. Io soloka anankiray halalanao fa ao anatinao, halalanao fa misy soloka anao izany. Amen. Dia ilay tenin'Andriamanitra arahanao. Ny faharoa dia vakianao ny Apokalypsy toko voalohany hatramin'ny farany, dia Jaona izay tao amin'ny nosy Patmo, nifatotra nigadra noho ny faharetany amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Ny faharoa lalananao ihany koa misy soloka zany, manana ny diloilo ianao dia anao manana faharetana. Miaritra maharary. Jaona noho ny fanarahany an'i Jesosy dia noho ny filazana an'i Jesosy izy dia tany amin'ny tranomaizina tany Patmo. Aleloia. Izany hoe nanana faharetana izy ihany ny mpianatra sisa farany fa noho ny faharetany hatramin'ny farany amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Nanana faharetana izy, niaritra izy. Niaritra nangirifiry izy. Izany koa ny lalànao hoe manana soloka anao, mbola manana faharetana ianao. Aleloia. Manana faharetana anao noho ny fanarahanao an'i Jesosy, mahazaka mangirifiry, mahazaka olana, mahazaka problème, zakainao na dia mafy, zay na lalàna ihany koa misy soloka ianao. Amen. Ny soloka dia diloilo menaka. Dia misy milaza ihany koa ny Fanahy Masina satria Fanahy Masina moa ireo rehetra rehetra ireo ny tenin'Andriamanitra. Rehetra rehetra reo zany Fanahy Masina. Fa ny ahaizanao zany hoe inona daholo moa le izy, inona daholo le menaka, le diloilo ahatonga ny diloilonao tsy ho faty zany fa ao anatinao foana, de atambatra ny rehetra rehetra, de io le Fanahy Masina. Amen. Ny fahatelo ihany koa zany, raha mamaky an'io tsika, dia ny nahitan'i Jaona ny zavatra any an-danitra nasehon'ny Tompo azy, ny fanaovan-jiro nasehony azy, ny halehibeazan'Andriamanitra, hitan'i Jesosy ny tanany nisy fatsika, ny fatsihina, ny tongotra nifatsihina, hitany izany, nahita fahitana izy. Eo ihany koa ny alalana hoe misy solika ianao satria misy fifandraisana amin'Andriamanitra. Jaona nanana fifandraisana, izany hoe mahita fahitana, mahita nofy ianao satria iny fifandraisantsika amin'i Jesosy isan'andro. Haleloia. Ary ampahalalanao zavatra, ampahalalan'i Jesosy zavatra isika dia amin'ny alalan'ny nofy na fahitana. Izay ihany koa solika iray anankiray ihany koa io. Amen. Ny anankiray izany, misy anankitelo eo izany izay. Ny anankiray dia tenin'Andriamanitra, ny faharoa ireo solika mitambatra, mitambatra ireo solika dia ireo Fanahy Masina. Ny faharoa dia ilay faharetanao maharary mangirifiry noho ny fanarahanao an'i Jesosy. Ny fahatelo dia ilay fahitana sy nofy asehon'i Jesosy anao izay tsy neglizenao, tsy ataonao tsinontsinona ireny. Amen. Fa arahinao. Amen. Anisan'ny soloka ihany koa io efa soloka, soloka fitaiza mameno ny tenanao. Amen. Alléluia. Dia izay zany le hoe feno ny diloilo ianao, feno le menaka ianao, feno le menaka anao. Olona manao ahoana? Olona feno ny tenin'Andriamanitra, manderaka ny tenin'Andriamanitra, olona manam-paharetana, hein, satria ny mpianatra dia naharitra naharary tompoko. Ireo mpaminany teo aloha ireo dia naharitra maharary, zany le hoe misy soloka, misy Fanahy Masina ianao, zany nahalala hoe ao anatinao le soloka. Ny fahatelo dia ianao mahita vision, fahitana, mahita fahitana, nofy. Amen. Dia mazava fa miredareda le soloka ao anatinao, ilay jiro ao anatinao, satria raha ohatra ka efa maty ny jironao, tsisy fifandraisana amin'i Jesosy mihitsy ianao, tsy hahita fahitana sy nofy. Haleloia. Amen. Izay izany le hoe le virjina hendry miandry ihany fa tsy nisy soloka tao. Fa ny virjina adala azafady Nitsena, hitsena an'i Jesosy ihany koa ireo, dia tena hitanao hoe mafana fo mandeha am-piangonana, manao asan'Andriamanitra, fa le soloka efa maty, zay zany nampiavaka azy, fa samy vonona daholo ireo, ary tsy nandamina ny ara-panahiny izy, tsy nandamina ny ara-panahiny, zay nahafady le solokany, fa ny virijina hendry nandamina, niomana, niomana nanamboatra ny kitoantoana rehetra tamin'ny fiainana, nandamina ny fiainana ho ara-dalàna eo anatrehan'Andriamanitra. Dia nanomboka teo mandaitra ny ten'Andriamanitra, nanomboka teo izy maharitra marary, maharitra fijaliana, nanomboka eo ihany koa izy dia mahita fahitana, nofy, aleloia. Dia izay ny ahalalana fa mirehitra ilay jiro ao anatiny. Dia izay no tenenan'i Jesosy hoe tamin'ilay anjely ho tonga, nitondra famine, nitondra mosary, nitondra rehetrarehetra tety ambonin'ny tany. Aleloia. Nitondra ilay fahoriana satria anatin'ny fahoriana mihitsy izany ny fiangonana tamin'io dia niteny ny Tompo hoe aza manimba ny diloilo. Dia ilay fiangonana marina io, dia ilay virjina hendry io. Tandremo izy, arovan'i Jesosy ianao mandritra ny tribulation satria ao anatinao ilay soloka. Ka tsy mila maty ny solokantsika fa mila velona foana, mila mirehitra foana ny solokanao, mila mafana foana ny solokanao. Haleloia! Hitehirizan'ny Tompo anao hatramin'ny farany, mba hatratramin'ny farany ianao. Haleloia! Mandra-pialanao amin'ity tany ity, mandra-pahitantsika an'i Jesosy. Amena. Haleloia. Satria fantan'ny Tompo ny azy ary misy tombo-kase. Haleloia. Fa ny virjina adala tsisy tombo-kase. Raha ampiditsika hijery ihany koa ny fiangonan'i Efesosy, ahoana no ahalalana hoe manana ny diloilo ianao? Ho fantatrao hoe virjina hendry marina ve ianao sa virjina adala? Apokalypsy voalohany jerentsika tao tantaran'i Jaona. Fa Jaona dia nanam-paharetana, niaritra marary izy tany am-prison, tany izy nanoratra, tany izy nahita vision, tany izy nahita fahitana, dia nadikany ho an'iza? Ho an'ny fiangonana. Amen, ny fahitana izay nasehon'ny Tompo azy. Midika izay fa ny fanahiny izany mirehitra foana. Aleloia. Amen. Izay izany ny tenin'Andriamanitra anjarantsika fohy tamin'ity andro androany ity. Tsy dia lava ny fotoanantsika androany. Rahampitso koa tsika mijery hoe ahoana ihany koa. Nisy soloka ihany koa ve ny fiangonana tao Efesosy? Hitondra ny fanalany ihany koa ireo fa nisy soloka ve tao sa nanahoana? Nanana ny diloilo ve ireo sa ahoana? Amen. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Arahantsika ity hira anankiray ity an. Arahantsika ity hira anankiray ity izany an. Mba samy hanomana ny soloka antsika tsika ary hirehetra foana ny jirontsika mandra-piavin'i Jesosy. Ny fanala izay entinao eo, aza avela ho faty. Aza avela faty ny virjina adala no maty ny solokany. Fa ny virjina hendry kosa, nao anao mirehitra foana ny soloka e! Aleloia! Amen! Misaotra Jesosy. Hidera antsika anatin'izany tenin'Andriamanitra izany an. Haleloia. Arahantsika ity hiran'i Rija Rasolondrano ity an. Dia hisaotra Tompo tsika amin'ny teniny. Amen. Haleloia. Maitso mirehitra mamaivay zahay e, hitsena an'i Jesosy e. Tsy maintsy mirehitra mandrakizay zahay e, hitsena an'i Jesosy e. Tsy maintsy mirehitra mamaivay zahay e, hitsena an'i Jesosy e. Tsy maintsy mirehitra mandrakizay zahay e, hitsena an'i Jesosy e. Tera fa sao dia tsy lasa, tera fa sao dia tavela, sao malaina, sao malaina, tera fa aza avela. Amen. Meo solika. Meo solika e, meo solika, Tsenan'i Jesosy aho e, tsenan'i Jesosy aho a. Meo solika, meo solika e, tsenan'i Jesosy aho e, Tsenan'i Jesosy aho e. Iza no feno solika? Amen. Zao sy ianao. Amen. Za tsy maintsy vonona ny hoe tsenan'i Jesosy e. Za tsy maintsy akanjo madio tsenan'i Jesosy e. Za tsy maintsy vonona anio. Mila vonona antsika tsenan'i Jesosy. Amen. Za tsy maintsy akanjo madio tsenan'i Jesosy e. Solika no atao fitaiza, jiro no karakaraina, tsy lasa tsy laitra, zay vao taitra. Vidio izay ilaina e. Meo solika e, meo solika e, tsenan'i Jesosy aho e, tsenan'i Jesosy aho e. Meo solika e, meo solika, tsenan'i Jesosy aho e, tsenan'i Jesosy aho e. Mila mirehitra ny solokanao. Amen. Mila miambina foana. Aleloia. Tandremo sao mianjera. Samby miambina, miambina, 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 samby miambina. Feno ve sa tsy feno e? Feno e, feno. Jesosy Miantsoika e, miantsoika. Tsenan'i Jesosy aho e, tsenan'i Jesosy aho e, tsenan'i Jesosy aho e, tsenan'i Jesosy aho e. Haleloia, amen, amen. Mino aho fa samy vonona antsika hijery an'i Jesosy a, mba samy hirehetra foana ny jirontsika. Dia amin'ny tenin'Andriamanitra voaraintsika teo hibebaka antsika ny amin'ny raha ohatra ka antsika mbola tsy manomana ny ara-panahintsika, mbola variana antsika amin'izao fiainana izao, mbola variana antsika amin'ny filibana, tsy mieritreritra ny fiainantsika, tsy mieritreritra ny ara-panahintsika, dia hifona amin'i Jesosy tsika, sao dia ao anatin'ny virjina adala tsika, dia hifona amin'i Jesosy mba ho tonga amin'ilay virjina hendry, ka tena vonona, vonona hiomana ka hameno an'ilay soroka. Hifona antsika Tompo. Jesosy malala ô, manantona Anao izay Tompo malala ô, mifona, mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Voarainay ny teninao Jesosy ô, nefa izay indraindray Jesosy ô, dia mbola izay variana Jesosy ô, tsy mieritreritra ny fanahinay, tsy mieritreritra ny fiainanay, tsy mandamina ny fiainanay, mifona izay Jesosy ô, mibebaka izay Jesosy ô, fa tsy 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 matahotra akory izay Jesosy ô, fa ho avy tokoa Ianao Tompo ô, toy ny mpangalatra, tsy mieritreritra akory izay Jesosy ô, fa ho tampoka izany fotoana izany, variana izay Jesosy ô, variana izay Jesosy ô, fitadiavana, variana izay Jesosy ô, tsy mandamina ny fiainanay. Mbola variana izay Jesosy ô, miaina amin'ny lainga, miaina amin'ny miaina amin'ny fitaka, miaina miaina amin'ny fijangajangana, miaina amin'ny fangalara-badin'olona, miaina mialatralatra, nefa Jesosy ô efa akaiky ny fiavianao. Ianao nefa miteny fa indry efa ho tonga ny mpampakatra, ary efa ao anatin'ny mamatonalina izay amin'izao fotoana izao dia ny tribulation. Nefa Jesosy ô dia mbola maro no variana Tompo ô, ka indreto izay Jesosy ô mifona, mibebaka, mandohalika eto. Fona Jesosy malala ô, fa tsy mieritreritra ny fanahinay akory izay Jesosy a. Tsy mieritreritra ny fanahinay akory izay Jesosy malala ô, fa mieritreritra ny vola, ny harena Jesosy ô, ka manadino Jesosy ô, manadino Anao Tompo ô. Ny teninao tsy mba mandaitra ao anatinay Jesosy ô, fa zavatra hafa no mandaitra ao anatin'ny fonay ka mibebaka izay Jesosy ô. Fona izay Jesosy ô, tsy hainao akory na ny manao pratique ny teninao, tsy vitanay akory manao pratique ny teninao, mifona izay Dada ô, mamindrà fo aminay Jesosy ô, fona amin'ny tsy faharetana manao ny asanao, tsy faharetana mangirifiry, hibebahana eto anatrehanao, amamamamamamas, harabossekariabababa. Fona Jesosy ô. Ô le izay mandinika ny fiainanay tsirairay avy. Jesosy ô, mbola variana izay mijery olona, mbola variana izay mitsara olona, mbola mifanenjika izay, mifanaratsy izay, mifona izay Jesosy ô, mamindrafo, mamindrafo. Ô ry abasikera baba. Ô ry abasikera baba baba. Ô ry abastia karga baba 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 baba. Ô ry abastia karga barga basikera baba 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 baba. Tsy misaina akory izay fa ho tampoka izany andro izany. Ny zavatra rehefa rehetra dia efa ambaranao anay, ny sinina rehetra dia efa hita etsy sy eroa Jesosy. Fa izay no mbola tsy vonona, izay mbola tsy vonona Jesosy. Mbola izay raha mbola anisan'ny virjina adala fa tsy virjina hendry. Bebaka izay Jesosy a. Amelà ny heloka eo amin'ny aminay Jesosy. Diovy izay ao afaka heloka amam-pahotana. Diovy izay ao afaka amin'ny tsy fahamarinanay. Diovy izay ao afaka amin'ny lotonay. Mamamamama. Eh, rarararararara. Rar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 a. Vola Jesosy, vola Tompo, vola Jesosy, vola Jesosy, vola Jesosy. Tsy vola akory izay Jesosy ao fiaviana. Fona ho an'ny fiangonanao Jesosy ao, fona fiangonanao Dada. Variana ny fiangonana Jesosy a, variana. Efa ianao Jesosy a, efa indro efa am-baravarana, efa eo ianao. Fa ny izay mbola tsy vonona Jesosy, izay mbola tsy vonona. Ianao rehefa mila fiangonana masina tsisy petipetina hoy ianao. Tsisy petipetina hoy ianao, feno ny soloka hoy ianao. Nefa na soloka anay ary Jesosy tsy ampy. Ny hery anananay aza tsy ampy. Fony izay Jesosy na mandresy ny fahavalo. Tsy vitanay satria tsy ampy hery izay. Fony Dada. Fona fa na manao sacrifice ny tenanay tsy vitanay fony izay Jesosy. Jésus, Jésus, fony izay Tata. Mbola ho an'ny fiangonanao Jesosy. Lamarina miady. Miady place, miady voninahitra. Jesosy ô, le manomana ny ara-pananay. Mbola mifanenjika izahay. Tafiditra hatrany amin'ny fiangonanao ny fankahalana, ny fijangajangana, ny fitiavan-tena, ny fitiavam-bola mifona izay Jesosy ô. Milaza izay fa hitsena anao. Samy miantsoantso ny adala sy ny hendry hitsena anao. Nefa tsy vonona akory. Tsy vonona akory, tsy niomana akory. Jesosy ô, fona izay. Avashia. Fona Jesosy, fona fiangonana, fona Dada. Tena mila fiangonana tsisy metimetina. Mila fiangonana tsisy metimetina. Mila fiangonana feno solika ianao. Any fiangonanao Jesosy ô, tsisy solika akory. Tsisy solika akory. Maina. Maty ara-panahy. Mifanetsika. Mifamono, mifandratra. Mifanafintohina fona Jesosy. Aie pitié, papa, aie pitié, miséricorde, Yahweh. Miséricorde pour ton église, papa. Manjaka ny fiavonavonana, ny fireharehana, tsy fankatiavana. Hoy ianao hiangatsiaka ny fitiavan'ny maro. Anatin'izany izay Jesosy. Tsisy intsony ny fitiavana. Tsisy intsony. Tsisy intsony. Jésus. Samy mihevitra ny tenany ho ambony. Samy manandratra ny tenany ho ambony. Samy mihevitra ny tenany ho mahavita azy. Fona Jesosy. Zava-poana izao rehetra izao ianao. Zava-poana Jesosy. Haleloia. Amen, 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 amen. Malahelo ny Fanahy Masina ny fiangonana. Malahelo ny Fanahy Masina ny fiangonana. Maty ara-panahy. Velona ihany eny fa ny fanahy efa maty. Voahaza antsika. Ho avy ny mamatonalina, hiditra amin'ny mamatonalina antsika. Hiditra amin'ny mamatonalina dia ilay tribulation. Ka raha tsy feno hisoloka antsika dia izao, raha tsy feno hisoloka antsika. Dia ho aiza antsika tsy ho fantan'ny Tompo akory tsika. Tsy fantatro akory ianareo izy Jesosy. Tsy fantatro akory. Alléluia. Miaraka hira tsika, dia izay tsika mbola hivavaka. Amen. Alléluia. Vonona ve tsika amin'ny fampakarana? Vonona ve tsika amin'ny fampakarana? Haleloia. Jesosy tena tsikane Maria ny fiangonane Hoavy ze tsy andriko e Hoavy ny fanjavonane. Haleloia. Maria ny fiangonane Hoavy ze tsy andriko e Hoavy ny fanjavonane. Avy ny fanjavonana hoy Jesosy. Jesosy atao vonona mandrakariva izay. Vonona izay Jesosy eo amin'ny fiavianao. Vonona izay Jesosy. Vonona izay Jesosy amin'ny fiavianao. Izay virtsiza hely izay hitanao Jesosy. Jesosy tena tsikane Maria ny fiangonane Hoavy izay tsy andriko e Hoavy ny fanjavonane Maria ny fiangonane Hoavy izay tsy andriko e Hoavy ny fanjavonane. Hoavy ny fanjavonane. Hoavy ny fanjavonane. Haleloia. Raha mahita ny fiainan'ny kristiana ankehitriny aho, raha mahita ny zava-misy aho, tsapako mihitsy tandroany aho nijery an'le zava-misy zany amin'ny fiainan'ny maha kristiana. Dia tena hitako hoe malahelo ny Fanahy Masina. Malahelo ny Fanahy Masina. Satria tsy hita intsony ny fifankatiavana eo amin'ny samy kristiana. Tsy hitanao intsony aiza ny marina. Hoy ny Fanahy Masina, ny Tompo niteny aminà teo hoe, Tsisy izy marina afa-tsy izaho irery ihany. C'est moi hoy izy la vérité ferana. C'est moi la vérité. Za le Saint Esprit dia. Haleloia. Ka raha tsika mitady ny fahamarinana any amin'ny olona dia tsy hahita mihitsy. Fa raha hitady le fahamarinana tsika dia Jesosy. Jesosy le fahamarinana. Fa raha vao tsika mijery ny zavatra misy etsy sy eroa, tsy hahita ny marina mihitsy tsika. Satria samy milaza ho marina daholo. Fa ny marina dia Jesosy irery ihany. Ny teniny no marina. Io teniny io no fahamarinana. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Malahelo ny Fanahy Masina mahita ny fiangonana mifanenjika, mifankahala, mifanohitra. Alléluia. Nefa milaza fa miandry an'i Jesosy. Nefa milaza fa hiakatra raha tonga Jesosy. Oh, mifona izay Jesosy. Mifona izay Jesosy amin'ny fiangonanao. Izay ilay vady ampakarina Jesosy. Izay ilay vady ampakarina. Izay ilay vady ampakarina. Efa izay Jesosy aho. Mbola mampifangaro anao zavatra ny tany. Mbola tia izao tontolo izao izay Jesosy io. Mbola milemy izay Jesosy io. Mbola tia ady, tia mifanditra, mifankahala, tsy mifankatia. Jesosy io. Fony izay. Fony izay Jesosy io fa tsy vonona akory ny fiangonanao hiakatra. Tsy vonona akory ny hahita anao Jesosy tsy vonona izay. Maloto izay Jesosy. Maloto izay. Fona izay Jesosy. Fona izay Jesosy. Fona Tompo. Ary mieritreritra hitanao raha tonga ianao. Hahitanao ve izay raha ao anatin'ny ady? Hahitanao ve izay raha ao anatin'ny fankahalana? Hahitanao ve izay raha ao anatin'ny tsy fitiavana? Jesosy ô, niala aminao izay fiangonana, nanohitra anao, nanohitra ny didinao amin'ny fony izay Jesosy ô. Fony izay Jesosy ô. Fona ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, fona ho an'ny kristiana rehetra, ny mpino rehetra. Fona Jesosy ô. Fona fa mbola mandeha amin'ny titre izay. Mbola ny titre nandehananay. Fona Jesosy ô. Ny anarana nentinay Jesosy ô, nefa izany izay no tsy idirany amin'ny lanitra. Fona Jesosy. Fona Dada. Fona Jesosy. Fona izay Jesosy ô. Hallelujah Jesus. Amen, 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 amen. Mbola hanaraka hira antsika dia avy eo tsika mbola hivavaka. Amen. Mangataka amin'i Jesosy tsika rehefa avy nifona teo a. Eo amin'ny tenin'Andriamanitra narahantsika teo. Mangataka soloka amin'i Jesosy tsika. Mba ho fenoin'i Jesosy soloka tsika. Mba ho fenoin'i Jesosy soloka izaho sy ianao. Amen. Mangataka ny Fanahy Masina antsika aorian'ity hira ity an. Dia angatahantsika ny Fanahy Masina hameno antsika. Tompo ô kasiho indray ny fonay Arotsahy aminay ny Fanahy Ny Fanahy Masina toy ny tamin'ny Pantekosta. Tompo ô midino ahy ny fiainana. Tompo ô kasiho indray ny fonay Arotsahy aminay ny Fanahy, ny Fanahy Masina, toy ny tamin'ny Pantekosta, Tompo ô midinova ny fiainana. Fanahy Masina avy. Fanahy Masina midina re. Fanahy Masina fenoy ahy. Vakio anao ny foko hanjaka. Tompo ô kasiho indray ny fonay Arotsahy aminay ny Fanahy, ny Fanahy Masina toy ny tamin'ny Pantekosta. Tompo ô midinova ny fiainana. Fanahy Masina avy. Fanahy Masina midina re. Fanahy Masina Rabasekarababababa. Ribasekarababa. Yekarabasekarababa. Oria baba baba baba. Erabosarababa. Avy Fanahy Masina midina. Avy Fanahy Masina mameno anay. Eribosikaria baba baba. Eribosikaria arabos, arabos, arabos. Oria baba baba baba. Fenoy ianao izay Fanahy Masina, fenoy ny herinao izay, fenoy ny herinao izay, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina. Alléluia, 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 alléluia. Mangataka ny Fanahy Masina antsika mino antsika. Mangataka ny Fanahy Masina antsika mino ny tenantsika amena. Fanahy Masina mameno anay, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina mameno anay, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay ilay soloka Fanahy Masina, fenoy ilay soloka izay Fanahy Masina, ny soloka anao midina eto Fanahy Masina, ny soloka anao midina eto Fanahy Masina, ny soloka anao Fanahy Masina midina eto, ny soloka anao midina eto Fanahy Masina mino anay, ny soloka anao mino anay, herin'ny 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 soloka anao mino anay Fanahy Masina, ilay soloka ny herinao dia ilay afonao, ilay afonao mino anay, ilay afonao mino anay, ilay afonao midina ato anatiko, ilay afonao hidina ato anatiko. Orga mashekara makari gosi makari yorga mashekara mama mama mama. Oh, Feno ilay soroka izay Fanahy Masina. Feno ilay soroka izay tsy tonga eto. Feno ilay soroka izay Fanahy Masina. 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 Feno ilay soroka avy aminao Fanahy Masina. Maria Arboshi, Makari Boshi, Makari Boshi, Makari Ary Masina, Makari Boshi, satria izay Jesosy ao dia tsy tafakatra mihitsy raha tsy feno soroka ny fanalana tsy afaka mahita anao izay raha tsy feno soroka izay. Feno ilay soroka anao Fanahy Masina. Feno ilay soroka anao. Feno ilay soroka anao Fanahy Masina. Feno ilay soroka izay Fanahy Masina. Ilay soroka anao meno anay. Ilay soroka anao meno anay. Ilay soroka anao. Ilay soroka anao meno anay. Feno izay Fanahy Masina. Feno izay soroka anao Fanahy Masina. Hitahiry anay. Hitahiry anay mandra-piavina. Hitahiry anay mandra-piavina. Fanahy Masina. Vangiho indray Feno izay. Feno ilay soroka izay Fanahy Masina. Feno ilay Fanahy Masina, feno aho. Feno ilay soroka anao Dada. Fanahy Masina. Tsy haiko ny mitondra ny tenako raha tsy eo ianao. Tsy haiko mitondra ny tenako raha tsy eo ianao Fanahy Masina. Mandeha mery ny tenako raha tsy eo ianao Fanahy Masina. Mandeha ara-nofo raha tsy eo ianao Fanahy Masina. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Remplis-moi ton esprit, maman. Remplis-moi ton esprit. Remplis-moi ton esprit. Remplis-moi ton esprit saint, maman. Ton esprit saint me conduit dans la vérité, dans la sainteté, dans la pureté. Conduis-moi dans ta vérité, Seigneur Jésus. Queremos, queremos, queremos. Saint-Esprit, remplis-moi ton feu, ta puissance. Remplis-moi, remplis-moi l'huile. Remplis-moi l'huile. L'huile, Saint-Esprit. L'huile fraîche, remplis-moi. Fanahy Masina. Oremos, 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 oremos. Oremos, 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 mentira, menone. Eri soroka izay. Eri ilay soroka teninao izay Jesosy. Eri ilay soroka izay nampaharetana fahalalana. Eri soroka izay. Ilay Fanahy Masina izay nanentanina anay. Ilay Fanahy Masina izay fiangonana. Ilay Fanahy Masina izay zanakao Jesosy. Ilay Fanahy Masina izay. Ilay Fanahy Masina zanakao Jesosy. Ilay Fanahy Masina izay tarika anay mandra-pialana ity tany ity. Milalao izay Fanahy Masina, milalao izay, milalao, milalao, mama, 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 mama. Mangataka ny afony an, hameno antsika ny afon'ny Fanahy Masina. Hameno antsika ny afon'ny Fanahy Masina angatahantsika. Haleloia. Hameno antsika ny afon'ny Fanahy Masina. Amen. Alohan'ny hidirantsika amin'ny combat spirituel. Henoy ny afonao Fanahy Masina. Aoka ny afonao hidina eto Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao hameno anay Fanahy Masina. Ny afonao hameno anay Fanahy Masina. Ny afonao meno anay. Ny afonao meno anay. Ny afonao meno anay. Ny afonao meno anay. Ny afonao hidina eto. Ny afonao hidina eto Fanahy Masina meno anay. Ny afonao meno anay. Ny afonao meno anay Fanahy Masina. Ny afonao meno anay Fanahy Masina. Ny afonao midina meno anay Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao izao toerana izao. Fenoy ny afonao izao trano izao. Fenoy ny afonao Jesosy manodidina izao toerana izao. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Batismo batove baba, batismo batove baba. Ny afonao meno ay Fanahy Masina, ny afonao meno ay Fanahy Masina, afonao meno ay Fanahy Masina. Arabas, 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 arabas. Adedede, adedede, adedede. Afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, afonao irrehetra iredareda eto, afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina. Afonao mena Fanahy Masina, afonao dada. J'ai soif de toi, papa, j'ai soif de ton paix, de ta puissance, de ton manteau, papa, remplis-moi ton manteau, le manteau d'Élie, le manteau d'Élie, remplis-moi ta puissance, papa, la puissance de ton Père, Seigneur Jésus, la puissance de ton Père, papa, Afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao hidina eto Fanahy Masina, afonao hidina eto Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina meno anay, afonao Fanahy Masina meno anay, afonao Fanahy Masina meno, afonao hiredareda eto, afonao. Afonao Fanahy Masina, ary afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao meno anay, afonao meno anay, afonao mameno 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 anay, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Afon'ny Fanahy Masina hidina amin'izao toerana izao. Afon'ny Fanahy Masina hidina amin'izao toerana izao. Afon'ny Fanahy Masina hidina amin'izao toerana izao. Afon'ny Fanahy Masina midina eto. Afon'ny Fanahy Masina midina eto. Afon'ny Fanahy Masina midina eto. Afon'ny Fanahy Masina mameno anay. Afon'ny Fanahy Masina mameno anay. Afon'ny Fanahy Masina midina eto. Afon'ny Fanahy Masina. Baptise-moi, papa, par ton feu. Baptise-moi, Seigneur Jésus, par ton feu. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina mameno. Ny afonao Fanahy Masina mameno. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao, ny afonao, ny afonao, ny afonao. Ny afonao midina eto. Ny afonao midina eto. Ny afonao midina eto. Fanahy Masina. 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 Afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina mameno anay, mameno anay, mameno anay ny afonao. Mameno anay manomboka amin'ny lohanay hatrany amin'ny faradinay. Mameno anay ny afonao Fanahy Masina midepose amin'ny vatanay. Afonao Fanahy Masina mama mama mama. E ra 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 ra. E ra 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 ra. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina midina eto. Afonao Fanahy Masina mameno anay eto. Haleloia. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Afonao irehitra. Afonao irehitra. Afonao irehitra. Afonao irehitra. Afonao iredareda. Afonao iredareda itazamana. Ameno anay ny afonao. Ameno anay ny afonao. Ameno anay ny afonao. Ameno anay ny afonao. Ameno anay ny afonao Dada. Haleloia. Ameno anay ny afonao. Ameno anay ny afonao Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Amen. Haleloia. Ohatran'ny combat spirituel antsika. Androaka antsika ny fanahy famosaviana. Antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahin'ny famosaviana. Ho antsika amin'ny anaran'i Jesosy efa nahazo hery tsika teo. Efa nosoran'i Jesosy ny soroka, ny diloilony ary nosorany ny afony ihany koa. Handroaka antsika ny fanahin'ny haizina rehetra. Izay rehetra ao anatin'ny franc-maçonnerie, occultisme, izay rehetra mampiasa mystique rehetra. Izay ao anatin'izany rehetra rehetra izany, magie rouge, magie blanc, magie noire. Fa ho foanantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny sacrifice ataon'izy ireo, omanin'izy ireo amin'izao taona vaovao izao. Foanantsika amin'ny anarana raba seka raba baba. Foanantsika amin'ny anarana raba seka raba seka raba baba. Herabo seka raba baba baba. Herabo seka raba karabo seka raba baba. Heraba seka raba baba. Tout ce qu'ils ont préparé pour nous condamner, papa. J'envoie ton feu où ils sont, papa. J'envoie ton feu où ils sont, Saint-Esprit. Tous les sorcelleries, tous les sorcelleries dans cette quartier, tous les sorcelleries, papa. Tout ce qu'ils ont utilisé, papa. Tout ce qu'ils ont utilisé, magie rouge, magie blanc, magie noire, magie hindoue. Au nom de Jésus, j'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux qui vont frapper aveuglément tous les esprits des sorcelleries. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Là, dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps, tous les esprits de sorcellerie, tout ce qui me fait du mal, tout ce qui me fait du mal, j'envoie les feux dévorants, les feux dévorants, les détruisez, les brûlez, les brûlez au nom de Jésus. Loin, loin dans cet immeuble au nom de Jésus. Tous les sorcelleries, où ils sont, papa, dans cette quartier, où sont dans mon village, tous ils ont cassé, papa. Ils ont fait les réunions, papa, la nuit et jour. J'envoie les feux où ils ont fait les sacrifices, papa. Ils ont fait les sacrifices des gens, papa, pour les fêtes de l'année, pour cette Fin de l'année, papa. J'envoie ton feu, papa. Tout ce qu'ils ont préparé, papa, pour les sacrifices, tous les francs-maçonneries, Illuminati, occultisme, tout ce qui est dans les degrés de magie, magie, blanc, magie, j'envoie les feux du Seigneur Jésus, les feux dévorants, tout ce qui me fait du mal, tout ce qui est préparé pour faire du mal, j'envoie les feux, je l'annule au nom de Jésus, je l'annule au nom de Jésus, tout ce que vous avez préparé, j'ai déjà annulé au nom de Jésus, j'ai annulé au nom de Jésus, au nom de Jésus, tout ce qu'ils ont préparé, papa, ils ont préparé la mort, ils ont préparé la maladie, je l'annule au nom de Jésus, je l'annule au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ, tout ce qui est préparé dans cette vidéo, j'envoie les feux, papa, j'envoie les feux, papa, qui est ton feu les protège, qui est ton feu les protège, tout ce qui est préparé dans cette maison, j'envoie les feux dévorants, j'envoie les feux dévorants, tous les argent, tout son argent, papa, qu'il a envoyé, j'envoie les feux, j'envoie les feux qui prend les formes des animaux, des chiens, des chats, des tortues, j'envoie les feux dévorants, tout ce qui prend les formes, il prend les formes, il prend les formes des animaux, j'envoie les feux, les feux, les feux, les feux de Saint-Esprit, tous les esprits viennent de la mort, tous les esprits des morts, j'envoie les feux, je vous chasse au nom puissant de Jésus, je vous chasse au nom puissant de Jésus, tout ce qui prend les formes hibou, tout ce qui prend les formes hibou, j'envoie les feux, feux dévorants, feux dévorants, brûlez le nom de Jésus. Ils ont fait les réunions maintenant. Ils ont cassé dans la maison des gens. Qu'ils ont cassé dans les toiles. Qu'ils ont cassé. Et on t'a fait j'envoie les feux maintenant. J'envoie les feux maintenant. Où vous avez cassé, où vous avez marché. J'envoie les feux dévorants. Les feux dévorants. Partout où vous avez cassé. Dans la maison, dans la forêt, dans les réunions, papa. Ils ont fait les réunions. J'envoie les feux. Les feux dévorants. Feu dévorant. Brûlez, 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 brûlez. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia, Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Tous les envoûtements, Baba. Ils ont fait l'envoûtement. Ils ont fait l'envoûtement. Tous les paroles, Baba. Les condamnations. Les condamnations qu'ils ont parlé, Baba. Ils ont parlé les condamnations des gens. Ils ont parlé pour faire les sacrifices. Ils ont écrit pour faire les sacrifices des gens. Je l'annule par le sang de l'agneau. Je l'annule par le sang de l'agneau. Tous les gens qui ont fait les sacrifices pour augmenter les degrés, pour augmenter leur degré. Je l'annule par la puissance du sang de l'agneau. Je l'annule par le sang de l'agneau. Je l'annule par le sang de l'agneau. Je l'annule par le sang de l'agneau. Tout ce qu'ils ont préparé, tout ce qui ont fait les sacrifices cette fin de l'année, Baba. Ils ont fait l'accident. Au nom de Jésus, c'est l'année là. C'est l'année le nom de Jésus. C'est l'année le nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Tout l'air, Baba. L'air avion qu'ils ont utilisé maintenant. Jésus. J'envoie les feux dévorants. J'envoie les feux dévorants. J'envoie les feux dévorants. Détruisez les Baba. Détruisez les Baba. Bâton l'épée. Bâton l'épée. Les détruisez. Les détruisez les avions. Les détruisez. Et brûlez pas feu, Baba. Brûlez pas feu, Baba. Où ils sont, Baba. Pour envoyer les avions qui sont volés. J'envoie les feux. J'envoie les feux. Les feux de brûler. Les feux, les feux, les feux, les feux, les feux. Afo mandoro, afo mandoro nareo, afo mandoro nareo, afo mandoro nareo. Zay rehetra mandeha eny amin'ny fasana, afo mandoro nareo, afo mandoro nareo. Zay rehetra mandeha eny an-dranomasina, miantso ny fanahy rehetra, ny fanahy de sirène des eaux rehetra, miantso ny fanahy zazavavy rehetra. Torako amin'ny afo ny Fanahy Masina, torako amin'ny afo ny Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, mandoro mandrava ny asa maty izy ireo, mandravarava ny asa maty izy ireo. Au nom de Jésus, les yeux mystiques, les yeux mystiques qui ont regardé, j'envoie les feux, j'envoie les sangs de l'agneau, les sangs de Jésus qui ne me voit pas, qui ne me voit pas. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, les sangs de l'agneau, les sangs de l'agneau, les aveugles au nom de Jésus, les aveugles au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, où ils sont partout, papa, où ils sont partout, papa, ils ont fait les réunions, ils ont fait les réunions, partout, papa, sous dans la mer, sous dans la forêt, au nom de Jésus, les feux, les feux, les feux dévorants, feux dévorants, feux dévorants, les feux tomber au nom de Jésus. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika droka fanahy rehetra avy any anaty rano, tous les esprits qui viennent dans l'eau, les crocodiles, les Jézabel. Alléluia. Izay rehetra avy any anatin'ny rano. Misy amin'izy ireo miafokafona any amin'ny toilette-tsika. Miditra any amin'ny toilette-tsika. Misy ny esprit des serpents. Misy ny esprit ny dragona, ny saboketra. Izany rehetra rehetra izany dia avy amin'ny monde des ténèbres. Ny voalavo maka endrika biby rehetra. Alléluia. On va envoyer les feux. On va envoyer les feux. Ils ont envoyé ça, c'est leur argent. Reny dia ampiasain'i Satana. Reny dia diable personne reny bibibiby reny. Alléluia. Ny maritana. Izay rehetra miafokafona amin'ny coin-nao. Amin'ny coin trano misy anao. Raha misy sarina maritana. Alléluia. Esoro amin'ny anaran'i Jesosy. Fa caméra-n'izy ireo reny. Caméra-n'izy ireo reny. Arabazeka rabababa. Herabazeka rabababa. J'envoie les feux. J'envoie les feux. J'envoie les feux. Ils ont cassé dans la toilette, papa. J'envoie les feux, tous les esprits des serpents. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Tous les esprits des serpents, des dragons. J'envoie les feux. J'envoie les feux. J'envoie les feux dévorants. J'envoie les feux dévorants. Tous les esprits, papa. Tous les esprits des animaux qu'ils ont utilisés, papa. Ils ont fait la viande. Tous les animaux, les hiboux. J'envoie les feux. J'envoie les feux. J'envoie les feux. Tous les gens qui les prennent les formes des animaux. Qui prennent les formes des animaux pour faire le mal des gens. J'envoie les feux. J'envoie les feux au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Brûlez, baba. Brûlez, baba. Brûlez, Badové. Tu es feu dévorant. Tu es feu dévorant, baba. Tu es feu dévorant, baba. Tous les tortues. Zay rehetra maka endrika biby rehetra Jesosy ao. Na saka zany, na alika zany, na sahona, na tortue. Inina Jesosy ao ny endrika ny biby alefan'izy ireo. Voalavo, torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao. Zay rehetra miafokafona amin'izao trano zao, torana amin'ny afonao Jesosy, torana amin'ny afonao. Afonao mandoro, afonao mandoro, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Zay rehetra miafokafona amin'izao vidéo zao, torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao, afonao mandoro Jesosy, afonao mandoro Jesosy. Zay rehetra irary izy ireo avy any anatin'ny rano Jesosy ao, amin'ny alalan'ny fanahy zazavavindrano, maka endrika olona, maka endrika olona, fa izy avy any amin'ny monde des ténèbres. J'envoie les feux maintenant, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro. Zay rehetra irahanareo, na olona io, na vehivavy io, na lehilahy io, andavo anay, andotro anay, efa torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Zay rehetra préparenareo amin'ity semaine ty, zay rehetra préparenareo amin'ity andro androany ty, efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asa matinareo, rava ny programme-nareo, amin'ny alalan'ny rano zanak'ondry, amin'ny alalan'ny rano Jesosy, amin'ny alalan'ny rano Jesosy, mandoro ny asa matinareo rehetra, amin'ny reny rehetra nomaninareo tamin'ity alina ity, efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Alléluia. Alléluia. Car Jésus, il est puissant et roi. Il est Dieu des armées. Il est Dieu des armées. L'Éternel des armées. Dieu au-dessus de tout. Dieu est tout puissant. Tout genou fléchit devant lui. Tout genou fléchit devant lui. Tous les esprits qui viennent dans l'eau, qui viennent dans les morts, dans les cimetières. J'envoie les feux au nom de Jésus. Tous les démons, tous les petits démons qui me contrôlent ma vie. J'envoie les feux, j'envoie les feux les brûler, les feux les brûler. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia, Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika andravarava ny fanahy rehetra, ny roi rehetra, ny reine rehetra izay ampiasain'izy ireo, izay rehetra ao anatiny hoe lehiben'izy ireo, satria izy ireo manana roi, manam-panjaka, manam-panjaka vavy, manam-panjaka lahy, izay rehetra ao anatin'izany adorantsika miafon'ny Fanahy Masina. Alléluia. Dorantsika miafon'ny Fanahy Masina. On va renverser, arodantsika ny place-n'izy ireo, satria izy ireo manana trône, manana étoile, manana hôtel-n'izy ireo zany. Dia arakaraka ny olona rehetra, arakaraka ny olona vonoin'izy ireo dia miakatra ny hôtel-n'izy ireo. Arodantsika zany amin'ny anaran'i Jesosy. Na izy reine, na izy roi, ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izay rehetra fanahy rehetra eny amin'ny habakabaka, démon rehetra eny amin'ny habakabaka misakana ny fitahiana, misakana ny vavaka antsika, ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Satria Jesosy tsika dia mahery, Jesosy tsika dia mpanjaka ny mpanjaka. Izy hidina hiady ho antsika. Sabatra ny mahery hanapatapaka handravarava. Hoy izy ireo, les ténèbres reculé, les ténèbres reculé, ils ont reculé à cause de le sang de l'agneau, à cause du sang de Jésus. Ils ont fui, ils ont fui, ils ont fui par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus. Ils ont fui au nom de Jésus. Tous les esprits qui sont assis sur le trône au premier ciel, deuxième ciel, ils n'ont pas le pouvoir, ils n'ont pas la puissance. La puissance, c'est à Jésus seul. La puissance, c'est le roi des rois. La puissance, c'est le Dieu des armées. La puissance, c'est le Dieu d'Elohim, Adonai, Jéhovah Nissi, Jéhovah Rapha. C'est lui le roi des rois. C'est lui au-dessus de tout. Tous les démons qui prennent les formes des dragons, qui habitent au premier ciel, deuxième ciel, tous les autels, tous les autels, je renverse au nom puissant de Jésus. Je renverse au nom de Jésus. Je renverse au nom puissant de Jésus. Tous les autels, Baba, tous les autels, Baba, les rois, les reines, je renverse au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Tu les frappes à ton épée, Papa, au nom de Jésus. Tous les trônes de Lucifer, les renverse par la puissance de Jésus, par la puissance de Jésus qui vient de Nazareth. Car c'est lui tout genou fléchit devant lui. C'est lui le roi des rois, c'est lui le Seigneur des seigneurs. Zay rehetra misakasakana ny fitahiana omenao anay Jesosy, zay rehetra misakasakana ny vavaka Jesosy entinay, efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy feno avy Nazareta. Rava zany, mirodana zany, sakasakana ataonao rehetra. Rehefa resy ianareo, fa rehefa resy ianareo, les ténèbres reculées à cause du sang de Jésus, à cause du sang de l'agneau, le sang de Jésus est fait, le sang de Jésus a fait. Ils ont fui par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus. Ils ont fui. Harabose karababa. Harabose karababa. Car notre Dieu est puissant, notre Jésus est puissant. Il est roi, il est roi. Tous les reines sans effet, annihiler leur puissance. Leur puissance, c'est petit devant nos dieux. C'est petit ça. Tous les Baal, tous les dieux de Baal. Il ne parle pas ça devant Dieu. Notre Dieu est puissant, notre Dieu est vivant, notre Dieu est roi des rois. Au nom de Jésus, je renverse tous les dieux de Baal. Je renverse tous les dieux de Baal qui ne parlent pas, qui ne parlent pas. Il n'y a pas de puissance. Tous les statues, je renverse au nom puissant de Jésus. Je renverse au nom de Jésus. Les autels, je renverse par la puissance de Jésus. Oh, la basse, caraba. Tu es puissant, Jésus. Tu es vivant, Papa. Tu es nos Jésus qui s'en vient de Nazareth. Tu es Jésus. Tu es Jésus, le roi des rois. Tu es notre Papa. Tu es la puissance. À toi seul la puissance. À toi seul, Papa. À toi seul, Seigneur Jésus. Tu n'as pas resté dans le tombeau. Tu es ressuscité au troisième jour. Alléluia. Il y en a plus puissance au-dessus de nos papas, au-dessus de Dieu Tout-Puissant. Alléluia. C'est lui qui est assis sur son trône. C'est lui qui est assis sur son trône. C'est lui qui règne à jamais. C'est lui qui règne à jamais. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tout fléchit. Genoux. Tous les genoux fléchis devant lui. Tous genoux fléchis devant lui. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Jésus. Alléluia. Androka antsika ny fanahy manambady. Havantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny herin'ny fanahy manambady fa efa resy zany. Hey, alléluia. Il n'y a pas puissance pour eux. Amen. Il n'y en a pas puissance pour eux. Alléluia. Ils ont vécu par le sang de l'agneau. Efa resin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana zany. Resin'i Jesosy tamin'ny rany zany. Alléluia. Mitenena ianao fa mpandresy. Mitenena ianao fa mpandresy. Mpandresy manoatra no mpandresy ianao. Alléluia. Manoatra no mpandresy ianao manana an'i Jesosy. Ny herin'izy ireo tsy ambony heriny hery ananantsika. Ny heriny ananantsika dia hery amboniny ambony rehetra. Alléluia. Ny fanahy manambady manafoka rehetra dia mba didintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Raha ianao ampijaliana izany, mitsangana ianao, aza manaiky ianao, mifohaza ianao, ro amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Raha misy devoly manakenda anao, ireo nefa zanak'Andriamanitra anao, anao mbola kendaina. Misy fanahy mpamosavy, mpamosavy tonga hanafika anao, hanindry anao, satria izy zao manindry rehefa mialina raha anao matory. Raha ianao kristianina, anao zanak'Andriamanitra, nefa matory foana ny ataonao, dia tsindrin'izy ireo anao. Alléluia. Tsy possible zany. Alléluia. Tsy possible satria ianao efa zanakan'i Jesosy. Il faut réveiller, mifoha foana ny fanahintsika. Vao tonga izy hanafika antsika, efa fohazan'i Jesosy tsika. Kamba 3 andro lasa zay nahita zao maritana. Le maritana za zany za zany maka aina kely a. Hitako le maritana ngeza. Alléluia. Miakatra amin'le tongotra izy, hiakatra amin'le tongotra. Ils ont pas dormi. Tsy matory. Alléluia. Fa tonga de taitra ny fo zany, hitako izy hiakatra, taitra. Alléluia. Roako amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zay mahatsara an'i Jesosy tsika, manaitra antsika izy, mamoha antsika izy rehefa tonga izy kasika antsika. Na ny fanahy manambady zany tsy hananany fahefana ianao, fa tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Alléluia. Aza avela ho voravораina ianao fa tempolin'ny Fanahy Masina, satria romotra izy ireo fa kely sisa ny andro iainan'izy ireo eto. Fa kely sisa. Alléluia. Fa ny an'i Jesosy dia maharitra mandrakizay ny fanjakany amin'ity tany ity. Hanjaka mandrakizay eto amin'izay tsika miaraka amin'i Jesosy raha tsika maharitra hatramin'ny farany. Raha maharitra antsika hatramin'ny farany, hiaraka hanjaka amin'i Jesosy. C'est ça le temps de millénium. C'est ça le Jerusalema vaovao izay hidina avy any an-danitra. Apokalypsy manambara zany. Dia izay rehetra maharitra hatramin'ny farany, izay nandeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana. Alléluia. Na ianao mandroaka devoly isan'andro eo ne, efa miaritra marary ianao. Tsy matory andro aman'alina, efa miaritra marary ianao anatin'izany. Efa fiaretanao zany, arovanao ny fanahinao. Alléluia. Ianao misy fotoana ianao fohazin'i Jesosy tsy ampatoriny. Misy fotoana ianao ampatoriny kely. Misy fotoana ianao omeny repos, matory total. Tsara Andriamanitra tsy fa mandamina programme rehetra izy. Misy fotoana ianao ampifohaziny foana, tsy matory mihitsy. Dikan'izay misy danger any ho avy. Dia hitsangana ianao hanafoana an'io. Alléluia. Jésus. Amen, amen. Matoa ny zavatra rehetra ataony tanteraka aminao dia misaora azy ianao. Misaora azy ianao ny zavatra rehetra. Misy fotoana tsy ampatoriny mihitsy ianao. Misy fotoana ianao tsy ampatoriny mihitsy ianao. Na dia reraka tsy ampatoriny. Dikan'izay misy danger any hitsangananao hivavaka. Alléluia. Amen. Efa hitany reraka anao, ameny torimaso ihany koa ianao. Alléluia. Izy no mandamina satria izy mahalala na ny zavatra ho avy dia efa fantany Tompo. Ny zavatra ho avy amin'ny fiainanao efa fantany. Misy ny zavatra tsy ho ampandaloviny aminao, dia ianao ny asainy mitsangana hivavaka, hiady mba tsy ho tonga aminao le danger. Misy ny zavatra asainy tonga foizany toetra. Amen. Androaka antsika ny fanahy manambady. Avantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao miditra eto foana mivavaka hatramin'izay. Feno afo ianao, samy manantona anao izy. Alléluia. Ary raha zatra ianao manao pratika manaraka, dia zatra ianao rehefa avy ao. Na ianao samy irery dia afaka mivavaka. Alléluia. Amen. Vavaka antsika. Jesosy malala. Etsy androaka ny fanahy manambady Jesosy. Izay rehetra miataky anay Jesosy, na andro na alina io Jesosy, micontrôle ny fiainanay ka tonga nafika anay Jesosy, na avy amin'ny fianakaviako, na avy aiza na avy aiza io Jesosy, ka olona maka endrika Jesosy, maka endrika olona hafa izy, na maka endrika olona fantatra izy Jesosy, miafina ao ambadika an'izany Jesosy, miafina ao mandoro azy Jesosy amin'izao fotoana izao raha tsy mibebaka, miafina ao mandoro azy Jesosy malala. Izay rehetra ao anatin'izany Jesosy ka manafika anay, na izy mpamosavy, na izy démon, na izy ange déchu, ninina place misy azy Jesosy, efa niafinao mandoro, efa niafinao mandoro, niafinao mandoro, niafinao mandoro ny asan'izy ireo Jesosy. Tafika rehetra ataon'izy ireo Jesosy efa ravara amin'ny anaran'i Jesosy. Miomana nafika anay izy ireo amin'izao fotoana izao, efa rava zany amin'ny anaran'i Jesosy, efa rava zany amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanareo rehetra, rava firokaretanareo rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Atsimoka any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, verany amin'ny tany avy niavianareo nareo, rava ny asanareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Dorana amin'ny afon'ny Fanahy. Rabaskera, baskera, baskera, baskera. Izay rehetra ao anatin'ny Fanahy manambady Jesosy ka mitady manafika anay. Maka endrika alika, maka endrika saka. Ny ao anatin'izany Jesosy arahin-dry zareo, arahin-dry zareo endrika. Nefa dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy Kristy no venaveran'izany lehilahy. Ny asanareo rehetra, fonganentanareo rehetra, velanareo ny asa malotonareo rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, foanako amin'ny anaran'i Jesosy, ny malédiction rehetra, malédiction rehetra, foanako amin'ny anaran'i Jesosy, foanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, venaveran'izany rehetra. Alléluia. Jésus, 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 Jésus. Alléluia, roi des rois, roi des rois. Alléluia. Ianao mampahalala anay zavatra ho avy, zavatra hitranga aminay Jesosy dia mampahalala anay. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Fa fahavalo efa resy re Jesosy amin'ny ranao. Efa fahavalo efa resy Jesosy ô. Fanahy manambady. Tsy manam-pahefana aminay intsony izany Jesosy ô. Satria tempolinao izany Jesosy ô. Tempolinao izay Jesosy ô. Tempolinao izay Jesosy malala. Alléluia. Haleloia. Haleloia. Mpiteny fotsiny ianao Jesosy ô, dia efa rava ny asan'izy ireo. Mpiteny fotsiny ianao dia efa mandositra izy ireo Jesosy malala. Haleloia. Amen, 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 amen. Mahery Jesosy Ray. Mahery Jesosy Ray. Mahery ny Tomponay. Mampandresy anay. Mampandresy anay. Haleloia. Jésus. Haleloia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao, récupérer-ntsika izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainantsika, izay rehetra nangalan'izy ireo amin'ny fiainantsika, alaintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ho antsointsika Jesosy. N'aiza n'aiza ny fanasian'ny fanahinao, niniana nalainy tamin'ny fiainanao, niniana nangalarana, dia Jesosy ô, miverina amiko e izany amin'ity andro androany ity. Miverina amiko izany Jesosy ô, ny fiainana ara-panahiko e, fiainam-bavako e, fifadian-kaninako e, miverina aty amiko izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny blocage ataon'izy ireo, ny halatra ataon'izy ireo, mangalatra finance, mangalatra ny bonheur anao, mangalatra mariage nao, izay rehetra ilainao, izay rehetra nangatahanao, na ny don spirituel anao, avereno aty amiko izany Jesosy ô, fanahy izany, ny identité nao e, ny identité nao, ny identité dia ny toetranao, ny momba anao rehetra, alain'izy ireo, angalarin'izy ireo, omen'izy ireo ho lava, dia ianao mitondra le toetra ratsy, le malédiction amin'ny fiainanao, afano izany amin'ny anaran'i Jesosy, ary angatao amin'i Jesosy hiverina aminao ny identité nao. Haleloia. Jesosy malala, izay rehetra nangalatra ny identité-ko, izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainako Jesosy ô, niniana izany Jesosy ô, Ianao hitratsetra, Ianao no hitsangana hiady ny adiko Jesosy ô, n'iza n'iza Jesosy ô nangalatra ny bonheur-ko, nangalatra Jesosy ô ny finance-ko, nangalatra ny mariazy, nangalatra ny bonheur, izay rehetra nomaninao ahy Jesosy ô, ny don spirituel, ny vision, ny songe, ny fiainam-bavako, fivadikanako, Jesosy ô tsy ananany izao fahefana izany, miverina aty amiko, ny toetra rehetra Jesosy efa nomenao anay, ny vokatry ny Fanahy Masina izay andehananay Jesosy ô, miverina aty aminay izany Jesosy ô, ny blocage rehetra izay ataonareo, ataon'izy ireo dia hirodana Jesosy ô, ny blocage ataon'izy ireo dia mirodana amin'ny anaran'i Jesosy, ny malédiction rehetra tenenin'izy ireo dia miverina any amin'izy ireo Jesosy ô, fa miverina aminay aty Jesosy ô ny fitahiana, miverina anay amin'ity Jesosy ô ny fitahiana, ny valim-bavaka rehetra, miverina aminay Jesosy ô, n'aiza n'aiza nasian'izy ireo ny fanahinay, na any anatin'ny rano, na any anaty fasana, na any anaty ala, na aiza n'aiza, na any anatin'ny vavan'ny liona, na any anatin'ny vavan'ny bera, na any anatin'ny vavana biby, efa alainy amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy, Ianao mihitsy hidina handrava an'izany, Ianao mihitsy hidina haka ny fanahinay, na aiza n'aiza nasianareo zareo izany, na aiza n'aiza nasiany zareo an'izany Jesosy ô, dia miala fiasana amin'ny nararabaseka-rababababos, haraboseka-rabababababa, na nahitsy izy ireo anaty gadana dia misokatra izany, fa Ianao fanalahidy Jesosy ô, Ianao ilay fanalahidy amin'ny fahafatesana Jesosy ô, ka na aiza n'aiza nasiany izy ireo fanahinay, dia miverina aty aminay izany Jesosy ô, miverina aty anatinay izany Jesosy ô, miverina Jesosy ny fiainanay, ny fiainam-bavakanay, ny don spirituel omenao anay, miverina aty aminay, rabaskera bababababa seka rababababa, herabaseka rababababa, la délivrance c'est à toi Saint Papa, c'est toi qui délivre Seigneur Jésus, c'est toi qui délivre Seigneur Jésus. Délivre-nous Seigneur Baba, délivre-nous Baba, délivre-nous Seigneur, où ils ont cassé nos âmes, où ils ont cassé nos âmes Baba, nos âmes retrouvez-nous Baba, nos âmes, c'est toi Seigneur Jésus la race, où ils ont mis mon âme, où ils ont cassé mon âme Papa, où ils ont cassé mon âme, où sont dans la forêt, sous la mer, dans les cimetières, sous la terre, au nom de Jésus, au nom de Jésus, j'ai récupéré tout, j'ai récupéré tout, mon identité, j'ai récupéré au nom de Jésus, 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 Alléluia. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Masina ô fa azonay ny fandresena. Azonay ny fandresena noho ny amin'ny ràn'ny Zanak'ondry, noho ny amin'ny ràn'ny Zanak'ondry. Efa resy ilay fahavalo, efa resy ilay Satana, efa resy ilay menarana ela. Resy teo amin'ny hazijalian'i Jesosy. Resy ianao, fahavalo resy ianao. Rava ny asanao, rava firongan'entanao, rava izany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy ambinina amin'ny fiainanay. Izay rehetra pilaomanao, izay tetikady ataonao, efa ravana ny asan'ny maizina rehetra partout n'aiza n'aiza andehananao. Efa rava izany, rava izany. Ny fitaratra mijery anay, ny camera mijery anay, satellite ampiasainareo, efa dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dieka raba, kera baba. Herabaseka-rababababa. Jezy babababababa. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Haleloia. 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 Mandoro satellite-nareo. Mandoro ny caméra-nareo. Mandoro ny télévision-nareo izay rehetra mijery ny fiainako. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra mitady hikasika ny ankohonako dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny fanahy fahafatesana rehetra, fanahy mitondra aretina rehetra, fanahy famisaviana rehetra mitady hanapotika ny fiainan'ny ankohonako dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanao rehetra, forongana entanareo, ny asan'ny maizina rehetra, torana any an-davaky ny helo, torana any an-davaky ny helo, any anjara toerana misy anareo. Haleloia. Merci Seigneur, le Saint-Esprit est là. Oh, il est là. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina fa eto ianao. Il est réel. Sa gloire est là. Haleloia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. N'aiza n'aiza ny angonan'ny roa na telo amin'ny anarako i Jesosy dia ho vovoany aho. Iza n'iza miantso ny anarako i Jesosy dia ho vovoany aho. Eh, ramaskera bababababa sera bababa. Indro momba anareo mandrakariva mandra-pahataperan'izao tontolo izao i Jesosy. Izy ilay fahazavan'izao tontolo izao. Izy no Tompontsika. Izy no deraintsika, Izy no betsaka voninahitra, Anao Jesosy, Anao rery ihany, ny laza, ny hery, ny voninahitra, Anao mandrakizay. Haramazekarababababas. Oriabababababas. Oriabaskerababababa. Jésus, Alléluia. Mon roi des rois, on acclame le Seigneur. On acclame Papa. Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Tehaka ho Azy tsika. Tehaka ilay Mpanjaka tsika. Tehaka ilay Mpanjaka mipetraka amin'ny seza fiainanany masina. Azy izao rehetra izao. Azy ny fandresena. Azy ny fandresena. Azy ny haja. Oh, mitehaka ho Anao izay Jesosy. Tehaka ny anaranao fa lehibe loatra Ianao. Tehaka Jesosy amin'ny fandresena omenao anay isan'andro isan'andro. Jesosy ô, misaotra. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Merci Saint Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. On va l'appeler Seigneur Jésus. Atointsika Jesosy amin'izao fotoana izao. Atoy izy handroso amin'ny fiainanao amin'izao fotoana izao. Atoy izy hiditra amin'ny fiainanao amin'izao fotoana izao. Jesosy ô, anao izao manomboka izao. Jesosy anao ny fiainako manomboka izao. Anao aho Jesosy ô, manomboka izao sitraponao ny ataoko e Jesosy ô, ny lalanao no arahako e Jesosy ô, haleloia, tahaka an'i Rota, haleloia, Rota dia niteny an'i Naomi, n'aiza n'aiza izy andehananao, ny lalanao izy ny lalako, ny Andriamanitrao izy ny Andriamanitro, ny fasana misy anao izy ny fasana misy ahy, haleloia, izany tsika rehefa manara-dia an'i Jesosy, izay lalan'i Jesosy no arahantsika, ny lalan'i Jesosy no arahantsika. Ny fiainantsika dia velona ao amin'i Jesosy. Ny momba antsika dia velona ao amin'i Jesosy. Haleloia. Haleloia. Jesosy malala ô, mampandroso anao amin'ny fiainako aho Jesosy ô. Mampandroso anao amin'ny fiainako aho Jesosy ô. Midina mandrosoa eto ianao Jesosy ô. Mandrosoa Jesosy ô. Arabos. Orabos. Yakados. Holy, masina ianao, holy, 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 holy. Mandrosoa Jesosy ato anatiko ianao. Mandrosoa Jesosy ô fa lapanao aho. Mandrosoa Jesosy ô fa zanakao aho. Anao aho Jesosy, anao aho Jesosy. Anao ny fiainako rehetra, anao ny momba rehetra. Anao aho Jesosy, avia Jesosy ô mandrosoa. Mandrosoa Jesosy fa tempolinao aho. Mampandroso anao aho Jesosy ao fa tempolinao aho. Mampandroso anao aho Jesosy fa tempolinao aho Dada. Sokafako anao ny foko. Sokafako anao ny foko. Sokafako anao ny foko Jesosy. Mandrosoa Jesosy. Mandrosoa Jesosy. Mandrosoa Jesosy ato anatiko. Mandrosoa Jesosy ô. Mandrosoa Jesosy ô Fanahy ô Jesosy. Ajakao ny fiainako rehetra. Ajakao Jesosy anio ka ho mandrakizay mandra-pialako amin'ity tany ity. Anao aho Jesosy ô, ny fiainako rehetra Anao, ny zanako, ny ankohonako, ny asako, ny volako, ny trano misy ahy, izay rehetra ataoko, ny asanao, ny momba rehetra, ny fanahiko, ny vatako. Anao Jesosy ô, Anao Jesosy aho, Anao aho Jesosy ô, Anao aho Jesosy ô, tout c'est pour toi Seigneur, tout c'est pour toi, je te donne tout Papa, je te donne tout Seigneur Jésus, je suis pour toi Papa, et tu es pour moi. Viens Papa, viens Rene manjakà Jesosy ô, manjakà Jesosy ô, ho tonga anie ny fanjakanao amin'ity tany ity, ho tonga anie ny fanjakanao Jesosy ô, nous sommes préparés pour ton retour Papa, nous sommes préparés pour ton venir Papa. Que ton règne vienne dans cette terre, Papa. Que ton règne vienne, Papa, au ciel, aussi la terre. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Manomana izay Jesosy amin'ny fiavianao. Mba samy miomana izay zanakao amin'ny fiavianao Jesosy. Satria hanjaka amin'ity tany ity ianao. Ho tonga anie ny fanjakanao Jesosy ô. Atao anie ny sitraponao Jesosy ô. Oh Yamaskera Baba Arabos. Viens René Baba, viens René Jésus, viens René, viens René dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps. Viens René Papa, viens René Papa, que ton règne vienne, que ton règne vienne, que ton règne vienne. Tonga anie ny fanjakanao Jesosy ô, amin'ity tany ity, ny fanjakanao ety an-tany ka hatrany an-danitra. Tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao. Viens René Papa, viens René Papa, viens René dans mon corps, viens René dans mon cœur, viens René dans mon âme, dans mon esprit. Viens René Papa, que ton règne vienne, que ton règne vienne, que ton règne vienne. Viens habiter dans mon corps, Papa. Viens, Papa, que ton règne vienne, que ton règne vienne. Viens René Papa. Viens René Seigneur Jésus. Que ton règne vienne, Papa. Que ton règne vienne, Seigneur Jésus. Et la bouche. Viens René, Seigneur Jésus, viens René, viens René. Viens René dans mon âme, dans mon esprit. Je suis ton temple, Seigneur Jésus. Je suis ton temple, Papa. Je suis ton temple, Seigneur Jésus. Que ton règne vienne, Papa. Que ton règne vienne. Arabos, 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 Yarabos, garaba, baba, Yarabos, garaba, Yarabos, garaba, baba, Yakarabos, garaba, baba, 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 Yesu. Que ton règne vienne sur cette terre, que ton règne vienne, que ton règne vienne. Viens René Papa, viens René Seigneur Jésus, viens René Papa, viens René Papa, viens René Seigneur Jésus, viens René Basse Karaba, Se Karaba, Yeshua, Yeshua. Viens René Papa, viens René Yeshua, viens René Papa, viens René Papa, viens René dans mon âme, dans mon esprit Papa, viens René, habite dans mon âme, habite dans mon cœur, habite Seigneur Jésus. Alléluia. Jésus. Merci Seigneur. Viens René Papa. Manjaka Jesosy. Manjaka Jesosy. Hitombo ny fitiavana Ianao. Hitombo ny fahalalana Ianao. Hitombo Jesosy ô ny fahalalana Ianao. Hitombo Jesosy Ianao ato anatiko fa za mihena. Mihena Jesosy ny nofoko. Fa Ianao ry Zanatra. Ianao ry Zanatra. Merci Seigneur, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Alléluia. Amen, amen, amen. Que son règne vienne dans cette terre. Alléluia. Mila manomana antsika ny fiavian'i Jesosy. Satria ny antikristy koa manomana ny agent de diable reo agent reo dia miomana fantany fa ho eo koa ny antikristy haka ny place-ny eo an. Dia efa miomana daholo izy ireo amin'ny place-n'izy ireo an. Tsika ihany koa miomana. Miomana ihany koa tsika satria hanjaka ihany koa tsika amin'ity tany ity. Izy ireo manafetra ihany hoe 7 taona. Fa ny an'Andriamanitra antsika éternellement, éternellement. Mandrakizay, mandrakizay ny fanjakany amin'ity tany ity. Manomboka hatrany an-danitra ka hatrany, manomboka ety an-tany ka hatrany an-danitra. Ny fanjakany no hanjaka. Fa ny an'i Antikristy fotoana fohy fotsiny. Alléluia. 7 taona fotsiny. Amen. Alléluia. Ils ont déjà préparé tout. Où sommes-nous les enfants de Dieu? Nous aussi, il faut préparer pour aller au ciel, pour préparer une nouvelle, il y a une nouvelle Jérusalem. Ilay tanàna vaovao, ilay tanàna masina, izay masina ihany ny hiditra any. Ilay Jerosalema vaovao. Io ilay omanin'Andriamanitra, omanin'i Jesosy ho antsika. Io ilay hidina avy any an-danitra. Io ilay hiaraka hanjaka amintsika, ilay fahazavana. Alléluia. Tsy iza fa Jesosy. Alléluia. Amen. Izy no hanazava amin'ity tany ity. Tany vaovao no hitoetra amin'ity tany ity. Alléluia. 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 Que ton règne vienne, Seigneur Jésus. Que ton règne vienne. Il faut préparer. Il faut préparer. Il faut préparer. Alléluia. Mila manomana koa tsika ny fanjakan'ilay Tompontsika, ilay fanjakan'ilay Jesosy tsika. Alléluia. Le fanomananao ny tenanao, le fanomananao ny fanahinao, izay mahatonga anao miambina foana, mivavaka foana, mandroaka devoly foana. Ka raha tonga izy dia vonona ianao efa miakatra miaraka aminy. Alléluia. Ary hiaraka ihany koa hanjaka aminy. Arabosike karabababa. Yesu, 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 Yesu. C'est lui qui est mort sur la croix. C'est lui qui est mort sur la croix. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Alléluia. Hiverina indray izy haka antsika. Hiverina indray izy haka antsika. Ka izay niomana ihany no hahita azy. Izay nanamasina ny tena ihany no hahita azy. Hahita azy. Alléluia. Alléluia. Na ny nandevina azy, nandefina azy ary hahita azy. Na ny nandefina azy ary hahita azy ka hitomany azy ny firenena rehetra. Hitomany ny firenena rehetra. Que ton règne vienne, Seigneur Jésus, que ton règne vienne. Que ton règne vienne, Papa, que ton règne vienne. Que ton règne vienne, Seigneur Jésus. Ne mets pas ton cœur dans cette monde. Ne mets pas ton cœur dans cette monde. Alléluia. Arabos. Arabos. Oremos, Karabos. Fahasambarana miandry antsika dia ao an-danitra ao. Ny fahasambarana mandrakizay. E tsisy ranomaso, tsisy tomany, tsisy alahelo. Oh, alléluia. Viens, papa, viens, viens, viens. Reine, reine. Roi des rois, reine, papa, reine, papa, reine, papa. Tirera jamais, tirera jamais. Tirera jamais, tirera jamais. Tirera jamais, tirera jamais. Tu es la siècle des siècles. Tu es la jamais, Baba. Tu ne changes jamais. Tu ne changes jamais, Seigneur Jésus. Oh, tu es. Misaotra ny Tompontsika ny teny rehetra teo, tsy haiko na henontsika, tsy fantatro na henontsika ilay teny rehetra amen'ny Fanahy Masina teo zany, fa tsy hitako ilay izy fa izy tapaka ny vao hitako an, tsy tapaka vao hitako teo, miala tsiny an. Haleloia. Dia misaotra antsika rehetra naharitra nihaino hatramin'ny farany an. Misaotra antsika ny Tompo amin'ny teniny an, amin'ny hafatriny an. Afaka manaraka antsika ny tenin'Andriamanitra teo aloha. Dia hanaraka hira iray tsika dia mamarana ny fotoana. Amen. Misaotra ny Fanahy Masina fa nanatrika izy. Nanatrika. Manatrika foana izy isan'andro. Amen. Miala tsiny amin'ny vidéo fa ta mety ohatran'io foana le écran dia tsy haiko hoe inona ny antony. Ny devoly koa manararaotra. Haleloia. Miaraka hira raintsika dia faranantsika ny fotoana. Amen. الاحتراق هو المشكلة. هل تعلم بالرغم من أن النيكوتين يسبب الإدمان ولا يخلو من المخاطر ولكن Tu es là, présent parmi nous. Je t'adore, je t'adore. Tu es là, agissant parmi nous. Je t'adore, je t'adore. Tu es là, présent parmi nous. Je t'adore, Misaotra Jesosy. je t'adore. Misaotra Jesosy. Tu es là, agissant parmi nous. Je t'adore, je t'adore. Hey, tu fais un chemin, opères des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Oh yes, tu fais un chemin, opères des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Tu es là, présent parmi nous. Je t'adore, je t'adore. Tu es là, tu restaures le cœur brisé. Je t'adore, Amen. je t'adore. Tu es là, transformant nos vies. Je t'adore, je t'adore. Tu fais un chemin, opères des miracles, tu tiens les promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Oh oui, tu fais un chemin, opères des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu. N'aiza n'aiza misy antsika dia ao Jesosy. Amen. Je t'adore. Na misaraka eto tsika dia any amin'ny toerana misy antsika Izy. Manerana Izy. Alléluia. Je t'adore. Je t'adore. Tu es là. Ouh. Transforme toutes les vies. Je t'adore. Je t'adore. Restaure les cœurs brisés. Amen. Raha misy maratra fo eto dia sitrano Jesosy. Amen. T'adore. Tu fraîcheur même au Père de miracles. Lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Chemin au Père de miracles. Lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Au Père de miracles. Ianao le manao miracle Jesosy amin'ny fiainanay. Amen. C'est ce que tu es. Au Père de miracles. Lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Alléluia. C'est ce que tu es. C'est ce que tu es. Alléluia, manana ny fotoana atsika. Dieu de l'impossible. Ampitsy fotoana atsika ho an'ny zaza madinika. Ay, androany zafady. Androany amin'ny satria efa maraina moa. Amin'ny 6 ty Liban, dia amin'ny 5 any Europe. Amin'ny 7 any Madagasikara. Ka zany no fampianarana ho an'ny zaza madinika ataontsika eto isaky ny alatsinainy. Raha sitrapon'ny Tompo, raha mbola tsy tonga Jesosy. Amen. Vavaka atsika. Marana ny fotoana. Ranay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra anao indrindra ny fanatrehanao. Misaotra Jesosy ô, ny amin'izay rehetra nataony teto. Misaotra fa ny fanahinao masina nanatrika Jesosy ô. Na dia teo aho Jesosy ô ny harerahana, na dia eo aza Jesosy ô ny havizanana dia nanome hery ianao ary nanatrika anay ianao Tompo malala. Misaotra ihany koa Jesosy ô nahavitany fifadikana tapany faha-17. Ary mbola mitohy izany ary mbola manatrika anay foana ianao manome hery anay. Isaoranay ianao lehibe indrindra izany Jesosy ô, fa tsy noho ny herinay fa noho ny herin'ny fanahinao masina. Dia mbola mametraka ny fitohizan'ny programa rehetra Jesosy eo am-pelatananao. Apetrako am-pelatananao Jesosy amin'ny fotoana rariva fampianarana ny zaza madinika, izay ny fotoana rariva Jesosy izay arahinay eto ny amin'ny fizarana Jesosy ô, ny amin'ny fibebahana Tompo ataonay mandran'izao fadikanina izao dia mangataka foana ny fitarihanao Tompo malala ô. Jesosy ô, raha hisaraka eto izay dia mangataka ny fanahinao masina homba anay tsirairay avy any amin'ny toerana misy anay. Izay ny misaraka Jesosy ô, fa ianao tsy mba mandao omaly sy anio mandrakizay. Momba anay mandrakariva ianao mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Ka dia misaotra dera laza Jesosy natolotra ianao, anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. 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 Tahian'i Jesosy daholo tompokotsika, dia rariva indray fotoanantsika. Amen.